Very strange thing to think that in an evil age like this, that God then would be calling. Hafatra notorian'ny mpaminany William Marion Branham, mitondra ny lohateny hoe Ny Andriamanitr'izao taona ratsy izao, ny alahady maraina voalohany aogositra 1965, tao amin'ny Branham Tabernacle, Jeffersonville, Indiana, USA. He said He'd call a people, what for? His name. Rahalahy Orman Neville no miteny eto. Tatitra ny eto, taorian'ny fivoriana nataon'ny Filankevitry ny Diakona sy ny Mpandamin-draharaha ato amin'ny Tabernakla ny zoma hariva teo, ka vakianay ireto fanapahan-kevitra ireto, izay hahakasika ny lehilahy rehetra, ny vehivavy rehetra, nanaiky ny hanaraka an'izao asa fanompoana izao, ka te hahafantatra ny voadiniky ny Filankevitra sy ny Pastora ary ny Pastora Mpanampy. Vakiko ireto fanapan-kevitra ireto izao maraina izao. Aoka ny tsirairay hifantoka sy hihaino tsara azy ity araka izay azo atao. Ireto fanapan-kevitra ireto dia natao sy nandalo tamin'ny filankevitry ny mpandamin-draharaha sy ny diakona, sady tena neken'ny pastora sy ny pastora mpanampy. Ny horonam-peo rehetra misy ny toritenin'i Atoa William Branham dia Fred Sothmann irery ihany no manao azy, mandra-pisian'ny fanamarihana hafa ataon'ny filankevitra. Tsy ekenay hatreto izay mety hoe horonam-peo maimaim-poana. Misy fanekena eo amin'ireo horonam-peo ireo ka tsy azon'ny olon-kafa adika afa-tsy Fred Sothmann raha tsy hoe misy fahazoan-dalana nosoratany. Teboka faharoa. Tsy misy olona manao fivoriana ivarotam-boky na horonam-peo na bokikely na mizara lamba nivavahana na karatra araka izay mety ho endriny na mangataka fanampiana ka eken'ity fiangonana ity na ny pastorany. Fisandohana no anaovan'izy ireny an'izany, sady tsy nomena lalana izy ny hanao an'io. Fahatelo, tsy mandefa mpitoriteny hafa ity fiangonana ity, ankoatra ny pastorany dia atoa William Branham mba hanao fivoriana any amin'ny toeran-kafa. Ireto manaraka ireto no anton'ireo fanapahan-kevitra ireo. Tonga aty an-tsofinay fa misy mpitoriteny maro mitety firenena ka miditra eo amin'ny fiangonana hafa izay milaza fa miara-miasa amintsika ka hoe nalefan'ity fiangonana ity hanao an'ireny fivoriana ireny. Tonga aty an-tsofinay ihany koa fa misy olona manamboatra karatra sy boky kely ka mandefa lamba nivavahana sy ny sisa Toy ny hoe nahazo alalana ny hanao izany avy amin'ity fiangonana ity sy ny pastorany, izay tsy marina. Ankasitrahanay raha holazainareo aminay izay fiangonana na izay olona hita ho manao an'io. Ireto fanapahan-kevitra ireto dia novakiana ary neken'ny Pastora Atoa William Branham, ny Pastora Mpanampy Atoa Orman Neville ary ny Filankevitry ny Mpandamin-draharaha sy ny Diakona. Hitanareo anie ny Tompo. Azo atao ny rehetra mba minoa. Mba minoa. Mba minoa. Azo atao ny rehetra mba minoa. Andeha isika hiondrika. Ry Rainay any An-danitra malala ô, feno fankasitrahana izahay amin'ity maraina ity fa afaka hino. Nisy izany noho ny latsahan'ny ran'ny Zanakao Jesosy mba hahafahanay handray anjara amin'ny fahasoavany. ka ho tonga zanak'Andriamanitra lahy sy vavy noho ny nankatoavany hatramin'ny fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana, ka voamarina noho ny finoana Azy sy ny fitsanganany, ary ankehitriny ny Fanahy Masina dia narotsaka ato am-ponay. Feno fankasitrahana izahay ny amin'izao tombontsoa manokana izao, dia no tonga eto anio maraina mba hizara an'ireo fisainanay sy ireo fankalazanay izay voaseho tamin'ny hira, fijoroana vavolombelona, famakiana ny Salamo, famakiana ny Teny, sady miandry amim-panajana ny hanomezan'ny Fanahy Masina anay ny hafatra mifanaraka amin'izao ora izao. Ekeo izany, Tompo ô. Andraisanay tombony anie ny fahatongavanay eto anio. Ka raha hiala amin'ity trano ity, dia hilaza toa ireo avy tany Emosy anie izahay hoe, Tsy nangorakoraka tato anatintsika va ny fontsika, raha niresaka tamintsika Izy anio maraina? Ekeo ireo zavatra ireo, ry Andriamanitra Mandrakizay ô, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Mazahoa toerana. Miarahaba anareo sakaiza eto na ny ao ivelan'ny tabernakla, ary ireo sakaizantsika manerana ny firenena. Dia izay rehetra any amin'ny morontsiraka andrefana lavitra any amin'izao maraina izao indray, hatrany amin'ny morontsiraka atsinanana, ny avaratra sy ny atsimo izay mifandray an-telefaonina. Tsara ny andro aty Indiana, somary misy rahona kely mangatsiatsiaka, tena mahafinaritra. Feno ny tabernakla, dia ny any an-tokotany sy ny eny amin'ny rindrina. Eo amin'ny fiandrasana lalina isika ny amin'ny famangian'ny Tompo antsika anio. Ary antenainay fa nanome anareo andro mahafinaritra Andriamanitra n'aiza n'aiza misy anareo. Fa andro mahafinaritra ny anio, satria ny Tompo no nanome azy, na toy inona toetr'andro, andro mahafinaritra foana io. Faly isika raha eto. Faly raha manana tombontsoa manokana indray ny haneho amin'izao tontolo izao ny finoantsika an'i Jesosy Kristy. Ary tiantsika ny hanararaotra ny tombontsoa rehetra izay ahafahantsika maneho ny fitiavany sy izay nataony ho antsika. Anio isika dia natolotra ahy vao fotoana vitsy izay ny filazana tokony hatao, sady misy zavatra vitsy eto avy eo izay tiako lazaina, ary isan'izany ny filazana nomena ahy mikasika an'ilay fivorian'ny filankevitra indray hariva iny, fa nisy diakona iray teto amin'ny fiangonana nifindra monina any Arizona, dia Rahalahy Collins izany, ilay rahalahintsika mafatra-po. Ka mandritra ny tsy maha eo azy, izy ireo, ny filankevitra dia nanendry an'i Rahalahy Charlie Cox hisolo ny toerany fa lasa izy. Ary Rahalahy Charlie Cox dia notendren'ny mpandamin-draharaha ara-dalàna na ny filankevitry ny diakona amin'ity fiangonana ity mba haka ny asa niandraiketan'ny Rahalahy Collins amin'ny tsy maha eo azy. Ary misy zavatra tiako holazaina indray. Te hisaotra ny olona rehetra aho, satria mety hisy handeha hody ny sasany aminareo alohan'ny fivoriana fanasitranana harariva, ny amin'ilay fanomezana tsara kely, mari-pitiavana. Maro ny sakafo naterina ho anay hatramin'ny naha-teto anay, ka avy amin'ny vadiko sy ny tenako ary ny fianakaviako, tena ankasitrahanay izany. Indraindray dia adinoko akory aza ny miteny ny amin'izany. Tery loatra ny tena, fantatrareo izany, ao anatin'ny karazana tafio-drivotra hatrany ny saiko. Azonareo eritreretina hoe inona izany. Dia ireo olona izay tsy hoe avy eto amin'ity fiangonana ity ihany, fa manerana an'izao tontolo izao. Hitanareo? Ka dia toa mihazona ny tena ao amin'ny tafio-drivotra hatrany io. Misy miresaka ny amin'ny fanoloran-jaza ary ny fanaovana batisa sy ny sisa. Tena tsara izany. Tiako aho raha afaka hanao an'io. Saingy tena Sarotra ny raharaha, tsy manana fotoana mihitsy aho, tsy maintsy mihazona ny fisainako tsy hiala amin'ity aho, ity hafatra ity. Fantatrareo fa milaza ny Baiboly ny amin'ireo apostoly na ireo apostoly raha ny marina, ao amin'ny Baiboly, voalaza hoe, Andeha mizaha eo anivonareo lehilahy tsara laza sy mahatoky ary feno ny Fanahy Masina izay mahay misahana an'ireo raharaha ireo. Ary nilaza tamin'i Billy aho, hoy izy, Hanao ny fanoloran-jaza ve ianao amin'ity ry dada? Hoy aho, Oh, la, hitanareo, raha, maro amin'izy ireo no miandry ny hatolotra, ary marina izany, ka ilaiko ny miverina ary haka andro manokana mba hanoloran-jaza. Fa tiako ny hanao an'izany, koa, nefa tianay ny hisaotra ny tsirairay aminareo avy amin'ny fonay, izahay mivady ary ny fianakavianay. Nisy olona nitondra hani-masaka, tsaramaso lena fotsy, pasteky, Kantalopy, eô, frezy, ka io rehetra azo neritreretina io dia nentin'izy ireo. Nisy rahalahy malala sy ny anabaviny indray andro iny nitondra vorontsiloza be, mbola eo am-pihinanana an'io foana aho, ka tena, oh! Oh, nefa tsy maintsy laniko izany alohan'ny hialako, enga anie, fa raha tsy laniko dia hoentin-dramatoa miaraka aminay izany, ka dia, ka izahay dia, tena ankasitrahanay ireny zavatra ireny. Fantatro fa ny maro amin'ireo olona ireo, ny sasany amin'izy ireo tsy fantatro, efa nipetraka teo amin'ny tohatra izany rehefa tonga izahay, ka dia ankasitrahako tokoa izany. Ary maro ny fantatro, izaho dia, maro no efa hitako, ary misy maro koa tsy mbola hitako. Azoko antoka fa mahazo ny tsirairay hoe ity. Tiako ny hahita ny tsirairay aminareo raha azoko atao, saingy tokana ny tenako, hitanareo, ny tsy afaka hahita ny rehetra aho, ataoko io rehetra fantatro fa azoko atao io. Koa homba anareo anie Andriamanitra. Azoko antoka fa misy Anankiray hiaraka aminareo, dia Jesosy Kristy, ary Izy mahavita izany. Izy ihany ny olona manatrika eo amin'ny toerana rehetra, mahery eo amin'ny toerana rehetra ihany koa Izy, ka afaka hamaly izay rehetra ilaina. Sady mahalala ny zavatra rehetra ka fantany ihany koa izay ilainareo, dia izay zavatra ilainareo. Manoro hevitra ny tsirairay aho fa za tsy. Tena nataoko faingana araka izay azoko natao io, eny hatramin'ny naha teto aho tamin'ny maraina aza, ary handray an'izay rehetra azoko raisina aho. Ary raha izay tsy vitako, dia ilay Andriamanitra mahery amin'ny toerana rehetra anie no no hamaly an'izay rehetra ilainareo araka ny haren'ny voninahiny. Tsy voavaky tsara izy ity, sitrakao ve ny hamaky azy? Karazana filazana manokana izy ity, ary ataoko fa tsy maintsy Billy Paul no nanoratra an'izao. Mitovy amiko ihany izy, na za aza tsy mahay mamaky ny soratro. Fa dia manana ny fomba fanoratako manokana aho. Ary raha nahita an'ireo lahateniko vitsy eto ianareo, izay nosoratako eto, dia ataonareo ve fa hisy azonareo? Misy tahaka ny kintana mamaky tetezana eto, sy ny sisa, ka tena. Rahalahy Adair, Adair avy any Arkansas, mba hanatona an'i Atoa Pearry Green etsy aorian'ny fiangonana izao dia izao. Eny ary. Ankehitriny, ny zavatra hafa ary izay toa tiako holazaina eto dia hoe anio hariva dia hisy fivoriana fanasitranana. Hivavaka ho an'ny marary isika rahariva, ka dia antenaiko fa ho eo ianareo. Ary alefanay ny fiarahabana any amin'ny vahoaka rehetra manerana ny firenena amin'ny anaran'ny Tompo Jesosy mba hitahian'Andriamanitra anareo amin'ity maraina ity. Efa madiva ny mitatao vovonana ny any amin'ny sasany aminareo, ny any New York efa saika mitatao vovonana ny any, ary ny any Arizona ny morontsiraka andrefana mbola eo amin'ny 7 ora eo izao, ka dia misy. Ary indro isika eto fa eo anelanelany. Hitahanareo ary anie Andriamanitra raha eo am-pihainoana. Eny, ity mety ho nataoko tato am-poko izany raha mbola eto aho. Fa tsy nomena antsika ilay efitra malalaka, fa tamin'ny farany izy ireo vao nanome alalana antsika hahafahana manao fivoriana anankiray eo, nefa tsy mahazo mivavaka ho an'ny marary. I, izaho tsy, izay no fanompoako, ilaiko ny manao araka izay ambaran'ny Fanahy Masina hatao, ka dia no, nolafiko izany, satria mila fahalalahana aho eo amin'izay rehetra lazain'ny Fanahy Masina atao. Hitanareo? Ka dia ataoko fa afaka hiaritra indray andro amboniny isika, na izany na tsy izany, eto amin'ny tabernakla. Sady mangatsiatsiaka anio maraina, nataon'ny Tompo tsara ho antsika ny androany, ka dia mankasitraka isika. Eny, eto am-panaovana an'izao, ny tanjona nahatongavako eto dia ny hampianatra ny amin'ireo lovia farany, ireo lovia fito farany, sy ireo trompetra fito farany, ary ireo kotrokorana fito farany. ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy, ka hiezaka ny hampifandray azy ireo amin'izao ora ivelomantsika izao, mba hanohizana ny amin'ny fisokafan'ireo tombo-kase fito, ireo taom-piangonana fito. Nefa tsy nahazo efitra hanaovana an'io isika, ka antenaiko fa ho faingana araka izay azo atao, dia ho ka afaka hanana toerana ampy ho amin'io, na eto na any Louisville, New Albany, na koa hanorina tranolay mba hahafahantsika mijanona maharitra eo araka izay asain'ny Tompo ataontsika. Fa ny amin'izao, raisiko izao tombontsoa manokana izao mba hanehoako amin'ny olona an'izay inoako sy ny finoako an'Andriamanitra, avy eo hitondra anareo eo amin'izao ora ivelomantsika izao. Ka noho izany tsy misy olona manokana kendrena eto na fanekem-pinoana na mety ho inona koa fa izay fotsiny no fomba fahitako ny tenin'Andriamanitra. Ary tamin'ny alahady teo isika dia nahita ny firotsahan'ny Fanahy nahafinaritra be teo amin'ny teny, tena naharitra izy io, ary tsy tiako ny hijanona maharitra toy izany, saingy tsy fantatsika anefa izay fotoana mety hihaonantsika farany. Ary isika tsy maintsy, raha ny tiantsika hatongavana, ny tiako hatongavana raha ny marina, dia araka izay voalazan'i Paoly fahiny hoe, Tsy nafeniko anareo, fa notoriko taminareo avokoa ny saina rehetra natolotr'Andriamanitra. Nilaza Jesosy fa tsy nanafina n'inon'inona tamin'ny mpianany Izy, ary ny amiko, tena mihafatratra ny hijanona eo ambanin'ny hosotry ny Fanahy Masina ahitako ny amin'ny ny ora misy, ny hafatra ho an'ny ora ankehitriny, ka. Matetika aho no tsy tafavoaka mba hanao an'ireo adidiko amin'ny maha mpanompon'i Kristy, amin'ny maha mpitoriteny. Nefa dia manana lehilahy maro aho izay miezaka ny hanampy ahy hanao an'io, izay tena isaorako betsaka ny amin'izany, dia ireo rahalahiko mpitoriteny rehetra. Eny, tsy sitrapoko ny hihazona ny olona maharitra. Raha any amin'ireny firenena andehanan'ny hafatra ireny ianareo, ka afaka ho eto sy hitazana ny eto amin'ity fiangonana ity anio maraina, ny eny amin'ny lalantsara, ny fitaizana ankizy, ny any ivelany, ireo mandefa radio, ny any anaty bus, ireo fiara fitobiana sy ny sisa, ireo fiarakodia, dia ho hitanareo ny olana misy. Fa isaky ny fivoriana dia maro, maro ny fiara mandalo eto izay miantso sy ny sisa, nefa tsy tafiditra izy ireo na hanakaiky, fa mila hevitra lehibe kokoa isika mba hahafahan'ny olona hipetraka sy hahazo aina tsara. Fa eo no hitondrako ny hafatra izay heveriko fa tena iankinan'ny aina indrindra. Ka tsapako fa ny tsirairay amintsika dia tokony hahazo aina tsara sy hahazo toerana mba hahafahantsika hiaina miaraka amin'ny penina sy ny taratasy eo amintsika, ny fandraisana naoty sy ny Baiboly, sy ny sisa mba handraisana naoty. Nefa raha ny zava-misy dia noheveriko fa hiverina hiresaka ny amin'ny fotoana ananantsika aho izay ivelomantsika ary hiezaka hitondra ny sasany amin'ireo zavatra hifanena aminareo ireo, fa hanampy anareo izany eo. Raha tonga eto aho androany, na indray androany, na hoe misy mpitory teny hafa miezaka ny hitondra hafatra ho an'ny olona, dia ny olona eo an-dalam-pahafatesana tahaka antsika izao, ary koa tena atomotra ny andro araka izay inoako fa misy amin'izao andro izao, dia ho mpihatsaravelatsihy aho raha hitady hitory an'izay fantatro fa hahafinaritra anareo nefa manohitra ny Tenin'Andriamanitra na zavatra hanintona ny vahoaka na zavatra toy izany. Izaho tsy mba tsy hifanaraka amin'izay tokony ho maha-izy ahy eto aho, hoe mpitory tenin'i Kristy. Tiako ny hitory an'izay zavatra heveriko hiankinan'ny ainareo, ka tsy hoe mba ho hita fotsiny, fa amin'ny fieritreretana hoe na dia maty aza aho androany, dia ho zavatra hiorina ao am-ponareo izany rahampitso, mba hampandroso sy hanompoana an'Andriamanitra. Eny, tiako ny hilaza fa misy zavatra efa tena vonona ny hitranga. Fantatro izany. Maro aminareo eto no mahatsiaro ny fotoana niavian'ny Rahalahy Junior Jackson teo amiko taloha kelin'ny nankanesako tany Arizona ny amin'ny nofiny. Zavatra mahavariana. Firy no mahatsiaro an'io? Dia nomen'ny Tompo antsika ny dikany, ary nitranga ara-bakiteny izany. Eny, vao nanonofy zavatra hafa indray izy. Fa ny zavatra mahavariana, nisy lehilahy teto indray andro iny, avy tany Oregon, zary izy ranalala, ka ny nanonofy mitovy tamin'izany, tamin'ilay nofin'i Junior Jackson. Ary tonga izy nanambara tamiko, tsy fantatro ny dikan'io. Miandry ny Tompo aho, nefa fantatro fa ho zavatra avy amin'Andriamanitra io. Tsarovy fotsiny izany. Izao no lazain'ny Tompo io. Zavatra hivoaka avy amin'Andriamanitra izany. Tsy mahalala hoe inona io. Tena manaitra, manaitra tokoa. Ny tena marina, raha arak'ireo ireo nofin'izy roalahy, ny iray tamin'izy ireo dia mety ho Batista izy io na Presbyteriana, mety mipetraka eto izy anio maraina, tsy mahalala aho, fa teto izy indray andro iny. Tsy fantatro ralehilahy, nefa nambaran'i Allen nofy sady nanganohano ny masony. Fa nandona azy izany, avy any Oregon lavitra any izy mba ho eto hitantara an'io. Tonga toy izany koa Rahalahy Jackson anio maraina, tsy mifankahalala izy roalahy. Ny iray aman'arivony kilometatra lavitra an'ilay iray, nefa ny nofin'izy roa dia tena mitovy mihitsy. Koa dia hazonin'ny Fanahy Masina tsy ho fantatro ny dikan'izany. Tsy haiko izay ambara amin-dralehilahy. Nefa fantatro fa eo am-panaovana zavatra Andriamanitra, ary ho be voninahitra eo imasontsika izany. Eny. Ny hafatra anio maraina dia hamaky aho avy amin'ny bokin'ny Galatiana. Tsy hitory aho. Na zara lesona ataon'ny sekoly alahady ny eto, ary eny ianareo lehilahy sy vehivavy mijoro eny amin'ny rindrina, aoka hisy olona hitsangana ary hamela anareo hipetraka fotoana fohy, na ny toy izany, eny, tsy hanelingelina ahy ianareo, ataovy am-panajana fotsiny. Ary ianareo reny, raha mitomany na ny toy izany ny zaza, dia aoka hisy olona hivoaka avy ao amin'ny fitaizan-jaza mba hananan'izy ireny efitra ho an'ny zanany. Raiso ankehitriny ny pensilinareo, ny Baiboly, ary mivonona handray an-tsoratra an'ireo soratra masina vitsy hovakintsika. Tsy tiako hahatsapa ho voageja ianareo, tiako ianareo raha hahatsapa, tiako ianareo raha hahatsapa fahalalahana hipetraka sy handinika, ary mety tsy miombon-kevitra ianareo, izay tsy mampaninona akory, fa mitory an'izao fotsiny aho manerana ny firenena anio maraina mba hahafahan'ny izay olona efa nino ny hafatra nomen'ny Tompo Jesosy ahy ho an'izao ora izao, hahafantatra ny zava-mitranga sady hametraka an'io ao amin'ny Soratra Masina. Tamin'ny alahady teo isika dia niresaka ny amin'ny hoe ireo voahosotra amin'ny andro farany. Fa ianareo raha n'iza n'iza izay mpihaino horonam-peo, tena ataovy izay azahoanareo an'io horonam-peo io. Tsy hoe satria te hivarotra horonam-peo izahay, tsy izay no tanjona, fa ny hanaparitahana ny hafatra no tanjona. Hitanareo? Hitanareo? Raha manana fandefasana horonam-peo ianareo, dia mamoria olona ary alefaso izany, dia menoa tsara. Ireo voahosotra. Mandre olona mitsangana ianareo ka milaza hoe, Oh, milaza ny Baiboly fa amin'ny andro farany hisy mpaminany sandoka hitsangana ka hanao an'ireo famantarana ireo. Tena Soratra Masina izany. Fa aiza ary izany no ampiharina? Tsy maintsy ampiharina araka ny tokony ho izy izany. Rahariva dia te hitory raha sitrapon'ny Tompo ny hoe Andriamanitra voambara ao amin'ny Teniny manokana, ny amin'ny tsy ahafahana mampiasa ny maso eo amin'izay tokony hametrahana ny sofina. Hitanareo? Toy ny hoe atao printy ny Baiboly rehetra, dia hamoaka ny endrik'i Jesosy Kristy ny Baiboly rehetra. Tiako àry ny hiresaka an'izany rahariva raha sitrapon'ny Tompo. Ary eny, raha tsy izany, dia amin'ny andro manaraka. Ankehitriny, ao amin'ny bokin'ny Galatiana, ary ao amin'ny bokin'ny Korintiana Faharoa 4 1 hatramin'ny 6, avy eo ny Galatiana 1 1 hatramin'ny 4, dia hamaky soratra masina vitsy aho. Ao amin'ny Galatiana 1 1 4 aloha, Paoly apostoly, jereo fa misy mijanona avy hatrany eo. Ny apostoly dia midika hoe nirahina na misionera. Paoly apostoly, tsy avy tamin'ny olona na tamin'ny alalan'ny olona, fa Jesosy Kristy sy Andriamanitra Ray izay nanangana azy tamin'ny maty. Mbamin'ny rahalahy rehetra izay ato amiko mamangy ny fiangonana aty Galatia. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo, izay nanolotra ny tenany noho ny fahotantsika, hanafahany antsika amin'izao miara-belona ratsy fanahy izao araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika, ho Azy anie ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Amen. Ankehitriny, ao amin'ny bokin'ny Korintiana Faharoa, ny toko fahaefatra, ary hamaky isika ny andininy voalohany hatramin'ny enina. Ary amin'izany, satria manana izany fanompoana izany izahay, araka ny nahazoanay famindram-po, dia tsy ketraka, fa efa nolavinay ny zavatra takona, mahamenatra, ka tsy mandeha amin'ny fihendrena, na manatsatso ny tenin'Andriamanitra izahay, fa amin'ny fanehoana ny marina no hideranay tena amin'ny fieritreretan'ny olona rehetra eo imason'Andriamanitra. Fa raha miafina ny filazantsaranay, dia miafina amin'izay ho very izany. Raha tsy fanendrena rahateo no resahan'izany, dia tsy haiko hoe inona. Izay nohajambain'ny Andriamanitr'izao tontolo izao dia ny sain'ny tsy mino, mba tsy hiposahan'ny fahazavan'ny filazantsaran'ny voninahitr'i Kristy izay endrik'Andriamanitra amin'izy ireo. Toy ny nisy tao amin'ny saha Edena ihany, noroahan'izy ireo fandrao hikasika an'io hazo io. Fa tsy ny tenanay no torianay, fa Kristy Jesosy Tompo. Izahay dia mpanomponareo noho ny amin'i Kristy. Fa Andriamanitra izay nandidy hoe aoka ny mazava hazava ao maizina, no nampazava ny fonay ka nanome ny fahazavan'ny fahalalana ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Jesosy Kristy. Amen. Izay no vakin'ny teny. Ankehitriny ny lahateniko anio maraina dia ny Andriamanitr'izao taona ratsy izao, toy izay novakintsika tao amin'ny Soratra Masina. Ny andriamanitr'izao tontolo izao, izao taona ratsy izao. Eny, ity hafatra ity dia nampiharihary ny faharatsian'izao taona ratsy izao, nefa mifandraika amin'ny faminaniana ho an'izao taona ratsy izao izany. Ary inoako fa ireo rehetra hoe manana valinteny ny Baiboly ny amin'ny taona rehetra, ka efa voasoratra ato amin'ny Baiboly izany ho an'ny mpino amin'io taona io. Inoako fa efa voasoratra ato mihitsy ny zava-drehetra ilaintsika, saingy ilana fandikana avy amin'ny Fanahy Masina fotsiny. Tsy inoako hoe misy olona eto an-tany ka manana zo ny hanisy ny fandikany manokana eo amin'ny Teny. Tsy mila olona handika ny Teniny Andriamanitra. Izy ihany no mpandika ny Azy. Nilaza Izy fa hataony izany, dia hataony io. Toy izay efa voalazako matetika, hoy Izy, Hanananaka ny virijina. Tamin'ny molotry ny mpaminany no nitenenany an'io, dia nanananaka Izy. Tsy nila olona nandika an'io. Tamin'ny voalohany, hoy Izy, Misia mazava, dia nisy izany. Tsy nisy olona nandika izany. Hoy Izy, Amin'ny andro farany handatsaka ny Fanahiny amin'ny nofo rehetra Izy. Dia nataony. Tsy mila an'izay mety ho mpandika izany. Hoy Izy, Amin'ny andro farany ireo zavatra ireo, izay hitantsika mitranga ankehitriny, dia hisy. Tsy mila an'izay ho fandikana izany, efa voadika io. Hitanareo? Ankehitriny, mariho tsara ny eto raha mandinika ny Teny isika. Ny Andriamanitr'izao taona ratsy izao dia izay iainantsika ankehitriny. Toa mety hafahafa izany, hoe zavatra tena hafahafa, raha eo amin'izao taonan'ny fahasoavana izao. Raha indro Andriamanitra fa eo am-pakana vahoaka iray noho ny anarany, dia ny ampakariny izany, eo amin'izao taona ratsy izay tokony hantsoina hoe taonan'ny faharatsiana izao. Dia ilay taona mihitsy izay iantsoan'Andriamanitra vahoaka iray noho ny anarany tamin'ny fahasoavany hivoaka nefa dia nantsoina ho taona ratsy. Eny, hoporofointsika amin'ny Baiboly fa izao ilay taona efa noresahiny. Zavatra hafahafa tokoa ny fieritreretana an'izany, hoe amin'ny taona ratsy toy izao, eo anefa no iantsoan'Andriamanitra ny ampakariny. Tsikaritrareo fa nilaza izy hoe vahoaka iray, fa tsy hoe fiangonana iray. Nahoana? Na izany aza antsoina hoe fiangonana izany, saingy hiantso vahoaka iray izy. Eny, ny fiangonana iray dia fivorian'ny olona maro, izay samy manana ny maha izy azy. Andriamanitra anefa miantso anankiray eto, tsy nilaza Izy hoe hiantso ny Metodista, ny Batista, ny Pentekotista. Nilaza Izy fa hiantso vahoaka iray, hitondra inona? Ny anarany. Hitanareo, vahoaka iray, ny anankiray avy amin'ny Metodista, ny anankiray avy amin'ny Batista, ny anankiray avy amin'ny Loterana, ny anankiray avy amin'ny Katolika, hitanareo. Saingy eo am-piantsoana izy, izay tsy hoe andiana fiangonana, fa vahoaka iray hitondra ny anarany. Dia izay mandray ny anarany, nifamatotra tamin'ny anarany, mizotra ho amin'ny fampakaram-bady mba hivady aminy ka ho tonga ampahany. Eny, noho ny fanendrena rahateo, toy izay lehilahy mifidy vato tsara eo amin'ny fiainana ihany, dia izay voalahatra no ampahan'ny vatany. Koa izay àry ho toy izany ilay vadin'i Kristy, sady izany izy io ankehitriny hatramin'ny tany aloha, efa voalahatr'Andriamanitra ny ho ampahan'io vatana io. Hitanareo? Oh, tena manan-karena ny Soratra Masina, feno tantely. Mariho fa tsy izay lazain'ny hafa akory na izay nantsoin'ny hafa, fa izay nofidin'Andriamanitra talohan'ny fanorenan'izao tontolo izao, sady eo am-piantsoana an'ireo vahoaka amin'ny andro farany ireo izy, fa tsy ny rafi-pivavahana, vahoaka iray hitondra ny anarany. Ary izao taona ratsy izao no fotoana anaovany an'io, amin'izao taonan'ny famitahana izao indrindra. Tamin'ny herinandro teo, ny Matio 24, io ny taona mamitaka indrindra tamin'ny taona rehetra. Tamin'ireo taona rehetra nisy famitahana hatrany amin'ny saha Edena. Nandritra an'io rehetra io, tsy mbola nisy taona ahitana famitahana indrindra toy izao taona izao. Mpaminany sandoka maro no hitsangana ka haneho famantarana sy fahagagana ka hamitaka ny olom-boafidy mihitsy raha azony atao. Hitanareo? Eny, tena fiangonana mangatsiaka ara-pomba vesarina sy ny sisa, avy amin'ny teolojian'ny olona izay tsy ho izy mihitsy, fa tsy irarahan'io mihitsy ny olom-boafidy. Nefa dia eo izany sady saiky mitovy mihitsy amin'ilay tena zavatra. Teny iray monja no avelanareo dia efa ampy. Fampanantenana ho an'izao taona izao io. Tena fotoana lehibe izany. Ry Kristiana, na aiza misy anareo, mitandrema ny amin'izao ora iainantsika izao. Raiso an-tsoratra, dia vakio ary henoy tsara. Nahoana no izao taona ratsy izao no iantsoan'Andriamanitra vahoaka iray hitondra ny anarany? Izao no antony, mba hizahana toetra azy, dia ny ampakariny. Ka mba rehefa voaseho izy io ka nizaha toetra, nandalo fitsapana, voaporofo teo amin'i Satana. Toy ny tany am-piandohana dia ho toy izany aty am-parany. Toy ny fiandohan'ny voa ao amin'ny tany. Miakatra manivatsiva ny vatany izany ny ain'ilay izy, nefa dia miafara mitovy amin'ilay voa nalefa tao amin'ny tany tamin'izany ihany. Fa toy ny nilatsahan'ny voan'ny famitahana tamin'ny tany ihany tao Edena, dia toy izay fomba izay no hiafarany amin'ny andro farany. Toy ny filazantsara ihany. Rehefa lavo ho anaram-piangonana tao Nicée Roma izany, dia hiafara amin'ny rafi-pivavahana tena lehibe. Tahaka ny voan'ny fiangonana izay lavo tany aloha tany, niaraka tamin'ny famantarana sy ny fahagagana, ary ny fahaveloman'i Kristy velona teo anivony, dia hiafara aty amin'ny andro farany, eo ambanin'ny fanompoan'ny Malakia 4, izay mampody indray an'ilay finoana voalohany izay efa voatolotra indray mandeha. Hitantsika eto fa izao taona ratsy izao dia ny hanaporofoana amin'i Satana fa tsy tahaka an'i Eva izy io. Hoe tsy karazana behivavy tahaka an'io izy, fa hozahan'ny teny toetra izy io, ny ampakarina, toy ny nizahan'ny teny toetra ny vadin'i Adama. Ary nino ny teny rehetra ny vadin'i Adama izy rehetra, saingy nisy teny fikasana iray nanahiran-tsaina azy. Ny hoe izy no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Ankehitriny, hitanareo, nefa diso tamin'ny teny fikasana iray izy, dia teo aminy ny fakam-panahy nalefan'ny fahavalo, teo anatrehany mihitsy. Fa eto ny olona izay nantsoina hitondra ny anarany, mazava ho azy, dia ny ampakariny. Tsy maintsy hifanatrika amin'io zavatra iray io indray izy. Tsy hoe amin'izay fahamarinana araka ny anaram-piangonana sy ny sisa, fa amin'ny teny rehetra. Satria teo amin'ny fiandohan'ny Baiboly, nomena ny olona ny Tenin'Andriamanitra mba hivelomany amin'izany. Teny iray, fandikana vilana nataon'ny ity lehilahy iray atao hoe Satana tao amin'ny endrik'ilay biby natao hoe menarana. Satana, tao amin'io endrika io, dia afaka niresaka tamin'i Eva. Ary nadikany vilana taminy ny teny ka nahavery azy. Hitanareo fa tsy maintsy ny teny rehetra io. Teo anivon'ny Baiboly, tonga Jesosy ary nilaza hoe tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra, rehefa naka fanahy azy Satana. Eny, milaza amintsika Andriamanitra eto fa amin'ny andro farany hoe hitsangana ny Andriamanitr'izao tontolo izao amin'ny andro farany. Ary raha misy manampy teny iray ao amin'izany na manaisotra teny iray amin'izany, dia esorina ny anjarany amin'ny bokin'ny fiainana. Andriamanitra anie hamindra fo amintsika. Ary aoka isika tsy hamindra toy ny mpiavonavona, mampibotsina tratra, manenjana tenda toy ny malalan'io rehetra io, satria nisy fotoana koa isika tao amin'ny tsy fankatoavana, fa aleo amin'ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fahatsapana ao am-pontsika an'Andriamanitra am-panetren-tena no hanatonantsika ny sisa fiandrianam-pahasoavana. Mahagaga izany. Ankehitriny, taorian'ireo 1900 taona nisian'ny filazantsara, Fa ankehitriny izy io, izany hoe ny rafitr'izao tontolo izao, dia ratsy kokoa noho ny tamin'ny fotoan'andro izay fony naha teto azy. Niharatsy kokoa ny rafitr'izao tontolo izao. Mizotra eo amin'ny faratampony indrindra izao tontolo izao. Fantatrareo izany. Eo am-panatanterahana ny teniny amin'ny lafiny rehetra ny Tompo. Omaly raha nijoro. Antenaiko io zalahy kely io fa tsy ataony izany. Tonga niaraka tamin'ny vadiko aho ary Madame Woods, Rahalahy Roy Roberson, eto eto izy. Rahalahy Woods, fa voatery nijanona teo amin'io Youngstown Shopping Center kely io izahay, hakanay zavatra vitsivitsy nilain'ny Ranabavy Woods. Fa ny, raha mbola nijoro teo izahay, dia nisy zalahy zatovo tonga teo ary nambara ny anarany fa tsy nahalala azy aho. Nisy tovolahy hafa tonga teo ary nolazainy fa avy any Alabama izy ireo, ataoko fa Georgie, satria nanontaniako azy ireo raha fantany ny rahalahintsika Welch Evans. Dia niresaka fotoana fohy izahay, ary rehefa handeha aho, dia nijery tsara ahy io tovolahy io, raha indro fa nanalavitra teo ilay tovolahy anankiray sy ny zanany lahy kely. Ity tovolahy ity kosa nijery tsara ahy. Hoy izy, Misy zavatra iray tiako lazaina. Hoy aho, Moa, moa ve ka mpino ianao? Moa ve ka kristianina ianao? Hoy izy, Tsia, tompoko. Hoy izy, Za efa, mety tsy voaveriko tsara ny teny nolazainy teo, fa somary tsy resy lahatra izy io. Nanontany azy aho ny amin'ireo fisehon'ny anjelin'ny Tompo. Dia nolazainy fa nandre ny amin'io izy, saingy mbola tsy tato am-piangonana mihitsy, ity fiangonana ity. Hoy aho, Inoanao ve izany? Hoy izy, Eny, tompoko. Hoy izy, Miandry zavatra aho. Hoy izy, Nisy olona nilaza tamiko ny amin'ireo zavatra voalaza mialoha sy ny sisa ireo, ary efa reko tamin'ny horonam-peo nilazanao mialoha ny hahatritra an'i Californie ka ho rava araka izany. Dia hoy izy, Rehefa nahita an'io tao amin'ny gazety aho, dia ninoako izany. Hoy izy, Ho any aho androany na rahampitso, androany izany, ho sambany izany ho ahy. Hoy aho, Hitanao ny Tompo, ry anaka. Ary rehefa nandray tanana azy aho, hoy izy, Fa misy zavatra tiako lazaina anao, ramose. Hoy izy, Tena very tsy misy toy izany aho. Hoy izy, Toy ny farantsa ao anaty atontam-pasika, very. Hoy aho, Tsy ilainao anefa ny hitoetra toy izany. Misy olona manatrika antsika eto ankehitriny izay afaka hahita anao amin'ny minitra mahavonona anao ny ho hita. Hoy izy, Vonona aho. Hoy aho, Sitrakao ve ny ondrika? Hoy izy, Tsy menatra aho. Tsy izany ihany fa nandohalika izy teo amin'io fametrahana fiara io, teo imason'ny olona rehetra. Nijery azy ny olona teny amin'ny arabe. Teo izahay no niara-nivavaka taminy, mandra-panomezany ny fony ho an'Andriamanitra. Tonga teo izy, mpanota, fa niala teo ho zanak'Andriamanitra. Maty izy raha nankeo anilan'ilay fiara, fa niala teo velona. Hoy aho, hisokatra ny dobo-drano rahampitso. Misy loharano feno rà avy amin'ny lalan-dràn'i Imanoela, izay irotsahan'ny mpanota ao amin'io ony io, hialany ny helony rehetra. Hoy aho, mitsangàna ary meteza atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, antsoy ny anaran'ny Tompo. Andriamanitra mino anao amin'ny Fanahy Masina ka hanome anao an'ireo zavatra lehibe ireo ary anao izay ahafahanao hahita an'io. Inona izany? Mizotra eo amin'ny faritra faratampony izao tontolo izao. Nahoana? Ny fanahin'ny tsy tan-dalàna, ny fahasimban'ny toe-tsaina, ny fivavahana siantifika no nitarika azy ho hakan'ireo vorona rehetra izay maloto sy ankahalaina. Toy izay voalazan'ny Baiboly. Andeha hovakina izany, Apokalypsy 18, raha eo am-pandraisana an'io teboka io isika mba hanombohana. Raisintsika ny Apokalypsy 18, 1 hatramin'ny 5. Ataoko fa marina ny voasoratra eto. Rehefa afaka izany dia hitako fa indro nisy anjely iray koa nidina avy tany an-danitra nanana fahefana lehibe, ary ny tany nohazavain'ny voninahiny. Ary niantso tamin'ny feo mahery izy. Eny, ho anareo izay nanonofy teo hoe Babylona Lehibe dia rava, rava ka tonga fonenan'ny demonia sy fieren'ny fanahy maloto rehetra, akanin'ny vorona rehetra izay maloto sy ankahalaina. Fa ny firenena rehetra nisotro tamin'ny divain'ny fahatezerana noho ny Fiangonana, fijangajangana, ary ny mpanjakan'ny tany nijangajanga taminy, ary ny mpandrato amin'ny tany tonga mpanankarena noho ny hahafatratry ny nitiavan'io ny zava-mahafinaritra ny tena. Ary nahare feo iray koa avy tany an-danitra aho nanao hoe, Mialà aminy ianareo, ry oloko, mba tsy hiombonanareo ota aminy, mba tsy hisy hahazo anareo ny loza manjo azy. Fa ny fahotany efa nitehaka tamin'ny lanitra, ary Andriamanitra efa nahatsiaro ny ratsy nataony. Fampitandremana re izany! Mamerina ny fiangonana eo amin'ny Apokalypsy 3:14 mihitsy io, dia ny taonan'i Laodikia, tsy tan-dalàna, tena mpivavaka, nefa tsy tan-dalàna ianao, satria hoy ianao, manan-karena izahay, tsy manan-java-mahory, tsy fantatrao fa ianao ilay mitanjaka. Ory, jamba, kanjo tsy fantatrao. Mifanaraka tsara amin'ny Soratra Masina ho an'izao taona izao io, fa tsy ny Soratra Masina tamin'ny taonan'i Daniela akory, tsy ho an'ilay anarana ny taona Noa, fa amin'izao taona farany ratsy izao. Mariho ny eto, mitanjaka ianao. Avelao izany tena hiditra lalina. Fantatro fa mety maro no tsy hanaiky an'izao fisainana izao. Nefa dia tonga eo amin'ny faritra ny kristiana hoe sarotra ho azy ny hivoaka ny tranony ka tsy hifanandrika amin'izao taona ratsy izao noho ireo vehivavy ratsy fiakanjo. Ry vehivavy, hilaza an'izao aho ka tiako ianareo hihaino. Koa ry lehilahy sy vehivavy, mety tsy mikefitra amin'izao ianareo, nefa mahatsiaro voatarika ny hilaza an'izao aho. Fantatrareo moa fa izay vehivavy mampitanjaka ny tenany toy izany dia tsy manana ny fisainany rehetra? Fantatrareo moa fa izy io, na inoa izany na tsia, na tsy eritreretiny aza, dia mpijangajanga? Na dia hijoro sy hanangana ny tanany eo anatrehan'Andriamanitra aza io vehivavy io ka hianiana fa tsy mbola nisy lehilahy hafa mihitsy nikasika azy ankoatra ny vadiny, ary mety ho tena fahamarinana izany, nefa dia mbola mpijangajanga ihany izy. Hoy Jesosy, Izay rehetra mijery vehivavy hila azy dia efa nijangajanga taminy sahady. Ary raha vehivavy mety, hitanareo fa mitanjaka izy, hoy ny Baiboly, kanjo tsy fantany. Ny Fanahy izay manosotra azy hanao ny zavatra toy izany dia ratsy fanahy ny fijangajangana. Ny maha izy azy ety ivelany, ny tenany ara-batana, ny nofony, mety madio izy, mety tsy nanatanteraka fijangajangana mihitsy, ary sady afaka mianiana eo anatrehan'Andriamanitra izy ny marina izany, hoe tsy nataony mihitsy, saingy ny fanahiny dia fanahin'ny fijangajangana. Nohajambain'ilay andriamanitr'izao tontolon'ny lamaody izao loatra izy, ka mampiakanjo ny tenany ho sexy ary mivoaka eny ivelany eny. Indray andro iny, napetrako sy Rahalahy Woods teo amin'ny ony ny lakanay, niala tao an-trano fotoana fohy aho, hiakarako ny ony. Fa na taiza nalehanareo, nisy an'ireny vehivavy manao lamba kely antsoina hoe kini na toy izany nanodidina azy. Henatra izany! Tsy afaka hisy vehivavy hanana ny fisainany rehetra ka hanao zavatra toy izany. Misy fanahin'ny fijangajangana eo aminy. Eny, alamino amin'Andriamanitra izany, ry ramatoa, satria ho hitanareo indray andro any fa marina izany. Ahoana no ahafahanareo, ry ramatoa, amin'ny fahalalana fa masina ny vatanareo, nefa ariarinareo amin'ireny feno fitsiritana ireny, dia ireo demonia feno fahotana mandeha eny amin'ny arabe amin'izao andro izao? Raha mbola mitoetra ho zanak'Andriamanitra avokoa ihany ny zanak'Andriamanitra, ka zanak'Andriamanitra ny vadinareo, dia na vitany ny tena hampiakanjo anareo, na ianareo hialany. Raha zanak'Andriamanitra ny tovolahy iray dia tsy haka vady ny karazany toy izany mihitsy izy. Hitanareo? Hoy ianareo, ataonao izay. Tsia, ny marina no ambarako anareo. Ary indray andro any ianareo dia hifanatrika amin'io, mitanjaka, janga, Kanjo tsy fantany. Oh, mianiana aho fa tsy mbola nandika ny voadiko tamin'ny vadiko. Ny vadinao no hitsara anao raha nataonao izany. Fa ny hitsaran'Andriamanitra anao dia araka izay karazana fanahy ao anatinao. Tsy mitsara anao araka ny vatanao Izy fa araka ilay fanahinao. Dia io olona anaty io. Ilay olona aty ivelany dia tena ara-batana izay fehezin'ny taovam-pandrenesana enina na taovam-pandrenesana dimy, izay no izy. Ilay olona anaty dia olona fanahy, izay fehezin'ny taovam-pandrenesana dimy, feon'ny fieritreretana, fitiavana, sy ny sisa, ilay olona ivelany, fahitana, fanandramana, fahatsapana, fanamboloana, fandrenesana. Fa ny ao anatin'io fanahy io dia misy aina, ary zavatra iray ihany no mifehy azy, dia ny safidinareo malalaka. Azonareo atao ny hanaiky izay lazain'ny devoly na ny hanaiky izay lazain'Andriamanitra. Ary izay no mamaritra an'ilay fanahy ao anaty ao. Raha fanan'Andriamanitra io, dia hihinana an'ireo zavatr'Andriamanitra, fa tsy hihinana izay mety ho zavatr'izao tontolo izao. Hoy Jesosy, Raha tia izao tontolo izao ianareo, na izay zavatr'izao tontolo izao, dia satria tsy mbola niditra ao amin'io ampahany anaty io ny fitiavan'Andriamanitra. Efa namitaka anareo Satana. Fa tsy mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloaky ny vavan'Andriamanitra. Mariho. Ankehitriny, hitantsika fa mitanjaka izy, janga ary miboridana. Fa izao tontolo izao, ny fahitana azy dia toy ny eo amin'ny taona ratsy indrindra tamin'izay nisy hatramin'izay. Tsy mbola nisy taona ka nanaovan'ny vehivavy ny toy izao. Tsy mbola nisy. Raha tsy taloha kelin'ny namotehana an'ilay tontolo nisy talohan'ny Safodrano, ary nitodika tamin'io Jesosy. Hiditra amin'izany isika afaka kelikely. Tsy voafehin'Andriamanitra intsony ve ny raharaha? Sa navelany hisy andiany hafa fotsiny hifehy? Manontany tena aho. Izao no tena valin'izany fanontaniana izany, raha ny hevitro. Misy fanahy roa mifanohitra miasa eto an-tany ankehitriny. Eny, tsy afaka hisy ankoatry ny roa, loha anankiroa. Ary ny anankiray amin'izany dia ny Fanahy Masina am-perinasa. Ilay anankiray dia ny fanahin'ny devoly, ka ny misy amin'izao andro farany izao dia mampiasa fitaka. Eny, hifototra eo amin'izany ny fisainako ho an'ny lahateny sisa rehetra, ny sisa amin'ny hafatsika eto. Ireo fanahy roa. Ny anankiray amin'izany, ny Fanahy Masin'Andriamanitra. Ilay anankiray, ny fanahin'ny devoly, izay miasa amin'ny famitahana. Ny olona eto an-tany ankehitriny dia eo am-panaovana ny safidiny. Eto ny Fanahy Masina, eo am-piantsoana ampakarina ho an'i Kristy. Ataony izany amin'ny fanamarinana aminy ny Teniny nampanantenainy ho an'izao taona izao. Amin'ny fanehoana fa Kristy izany. Raha ny rantsan-tanana no natao hihetsika amin'izao taona izao, dia hihetsika ny rantsan-tanana. Raha ny tongotra no natao hihetsika amin'izao taona izao, dia hihetsika ny tongotra. Raha ny maso no natao hahita amin'izao taona izao, dia hahita ny maso. Hitanareo? Ny Fanahin'Andriamanitra, arakaraka ny nitomboan'izany hatreo amin'ny fahafenoan'ilay tsanganan'Andriamanitra, dia eo ny taona ivelomantsika ankehitriny. Eto ny Fanahy Masina mba hanamarina ny hafatra ho an'izao ora izao. Ary eo am-panaovana an'io ny Fanahy Masina mba hahafahan'ny olona izay mino an'Andriamanitra handray antso hivoahana amin'izao fahasimbana izao. Ny fanahy maloton'ny devoly dia eto mba hiantso ny fiangonany ho amin'ny fampiviliana toy ny efa fahita amin'ny famadihany ny tenin'Andriamanitra toy ny nataony tany am-boalohany. Hitanareo ve fa tafaverina avy hatrany eo amin'io fotoana hisian'ny voa indray izany hatrany Edena? Indro fa eto indray izany. Eny, raha ny tany aoriana, nikambana ianareo, tamin'ireo taona hafa, nikambana tamin'ny anaram-piangonana ianareo, nikambana tamin'izao, zato na ny hafa koa, dia inona no nahazo an'ilay tao anaram-piangonana? Lasa may izany. Nisintaka hatrany ny fanahy ary niroso ihany, ka ao amin'ny voa no iafaran'io. Hitanareo? Ary ilay fakam-panahy, izy roa dia samy miafara arak'izay naha-izy azy tany am-boalohany. Mariho, aza mba, aza mba, tsia, aza mba adino izany eto. Ny Jaona, Jaona voalohany 4, 5 sy 6. Raha tianareo raisina an-tsoratra, izao no nataony eo, ny fanahin'ny fampiviliana. Eva akory dia tsy nivoaka fotsiny tsotra izao tamin'ny sitrapony ka hoe tsy mino an'Andriamanitra aho. Tsia, fa fampiviliana no ninoany. Tsy nivoaka teo mihitsy akory Satana ka nanao hoe, Oh, e, tsy tenin'Andriamanitra akory izany. Nekeny ho tenin'Andriamanitra io. Saingy nataony teo amin'izany ny fandikany manokana, izay efa nambaran'Andriamanitra azy ireo mazava tsara fa tsy tokony hatao. Inona no naterak'io? Niteraka ny fiasan'ny fahadisoan-kevitra izany, mba hinoan'ny olona lainga ka hohelohina noho izany. Eny, raha tianareo vakiana izany, Tesaloniana Faharoa, 2:11. Fa eto amiko eto misy maromaro ny Soratra Masina ananako eto, ary tsy ho vitantsika ny hamaky azy rehetra, fa tsindraindray eny, omeko anareo izy ireo. Toa hita hoe hafahafa izany ka mampametra-panontaniana anareo, sy ny sisa. Dia azonareo raisina an-tsoratra sy vakiana izany fa fahasoa anareo. Miteraka fiasan'ny fahadisoan-kevitra, araka izay nolazain'ny Baiboly fa hisy, Tesaloniana Faharoa. Eny, tsy maintsy hiseho io lehilahy hanota io, ka hipetraka eo amin'ny tempolin'Andriamanitra, hanao ny tenany ho Andriamanitra, ka hampiditra ny olona ao amin'ny fiasan'ny fahadisoan-kevitra, mba hinoany lainga, ka noho ny finoany an'io no hanamelohana azy. Izay zavatra izay ihany no nataony tamin'i Eva. Nomeny azy ny, tsy nilaza taminy mihitsy izy hoe tsy marina ny teny, fa nomeny azy ny fiasan'ny fahadisoan-kevitra mba hinoany an'ilay lainga. Ny fanahin'ny fahadisoan-kevitra dia avy amin'ny devoly. Ireo demonia ankehitriny izay miasa ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Tsy fanarahana inona? Inona no tsy arahan'ireo zanaka amin'izao andro izao? Mitovy amin'i Eva tamin'ny voalohany, ilay tena Tenin'Andriamanitra marina. Izany mihitsy. Eny, raha tianareo ho azo izany, andeha isika hamadika eo, Efesianina 2, fotoana fohy satria toa tsara ny hijanona eto kely aho raha tsy maika be ianareo ka hamaky ny sasany amin'io. Efesianina 2, 1 hatramin'ny 2. Ary ianareo dia efa novelomina fony mbola maty ny fahadisoanareo sy ny fahotanareo, izay nalehanareo fahiny araka ny fomban'izao tontolo izao, araka ny mpanapaka ny fanjakana eny amin'ny rivotra, dia ny fanahy izay miasa ankehitriny ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Zanaky ny tsy fanarahana. Koa raha nanomboka teo amin'ny fahazazany tamin'ny tsy fanarahana ny antikristy tamin'izany, ho toy inona izany rehefa hiafara eo amin'ilay tena maha-izy ny antikristy? Hamitaka toy inona loatra io? Ho toy inona ny herin'ny fitaka azon'ny olon-dehibe omena ny tontolo mihoatra noho izay vitan'ny ankizy kely? Fa hozy ny fanahin'ny ny fahadisoan-kevitra izay miasa ankehitriny ao amin'ny zanaky ny tsy fanarahana, tsy fanarahana ny teny. Mariho. Ankehitriny, te hijanona eo amin'io minitra vitsy aho. Ny zanaky ny tsy fanarahana. Zaza izany. Fantatrareo moa fa ianareo, ny niandohanareo, azoko porofoina amin'ny Tenin'Andriamanitra fa ianareo, izay rehetra manatrika eto, dia efa velona tao amin'ny dadan'ny dadabenareo. Fa ny dadan'ny dadabenareo, nivoaka avy tamin'ny dadabenareo ianareo, avy eo nankao amin'ny rainareo, izay vao ianareo. Fantatrareo ve izany? Hoy ny Baiboly, inoako fa ny Hebreo 7 izany, hoe, Melkizedeka, rehefa niverina avy nandresy ny mpanjaka maro i Abrahama, Abrahama nandoa tamin'i Melkizedeka ny ampahafolony izay rehetra nobaboiny. Ary milaza i Paoly eto fa Levy izay nandray ny fahafolon-karena, na dia mbola nandoa ny fahafolon-karena izy, fony mbola tao an-kibon'i Abrahama, raha nitsena an'i Melkizedeka. Koa izay rehetra nataon'i Abrahama ary, hitantsika eo fa Levy dia tao amin'i Abrahama, izay dadan'ny dadabeny. Abrahama niteraka an'i Isaka, Isaka niteraka an'i Jakoba, Jakoba niteraka an'ireo patriarka. Levy. Koa eto ary hitanareo tonga miharihary eto ny fanendrena rahateo. Eny, tamin'ireny hafatra ireny, tiako ny hanindry mafy an'ireo zavatra efa nambarako anareo tamin'ny hafatra, ny amin'io hazavana takariva izay nolazain'Andriamanitra fa ho tonga eto an-tany io. Dia mariho ary, eto, Ilay bibidia izay ho tonga eto an-tany dia hamitaka an'izay rehetra tsy manana ny anarany ao amin'ny bokin'ny fiainan'ny Zanak'ondry voavono talohan'ny nanorenana izao tontolo izao. Tao amin'ny fisainan'Andriamanitra mihitsy, Andriamanitra ilay Fanahy lehibe, tamin'ny voalohany, talohan'ny nisian'ny fiandohana, dia efa Andriamanitra Izy. Ary fantatrareo moa fa efa tao Aminy ianareo teo? Raha kristianina ianareo ankehitriny dia efa tao aminy ianareo teo. Ary koa, raha izay no izy, tonga vatana tao amin'ilay maha-izy an'i Jesosy Kristy ary ny maha-izy an'Andriamanitra rehetra. Avy eo, nony maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy, dia maty niaraka taminy aho, satria tao aminy aho teo, satria izy no fahafenoany ny teny voaseho, tamin'ny fahalalana fa ho voaseho isika aty aoriana, ka teo Kalvary niaraka taminy isika, nankao am-pasana niaraka taminy, ary niara-nitsangana taminy tao amin'ny fitsanganany, ary ankehitriny dia nakarin'ny Fanahiny isika eo amin'ny seza fiandrianam-pahasoavany, ka miara-mipetraka ao an-danitra ao amin'i Kristy Jesosy mandrakizay. Satria toy ny nifindran'ny tsimokaina ara-nofo ka tafakambana avy amin'ny ray ho amin'ny ray ho amin'ny ray ho amin'ny ray, dia toy izany ny ain'i Kristy izay tafakambana. Izay no antony nampiasain'Andriamanitra ny fanahin'i Elia tamin'ny fotoana indimy samihafa. Inona io? Ny hampita izany. Toy ny aina ara-nofo eo aminareo ihany sy ny bikabikanareo izay niampita avy amin'ny fiterahana ara-nofo teo amin'ny rainareo, dia toy izany ny fanan'Andriamanitra izay efa voatendry rahateo talohan'ny fanorenana izao tontolo izao, ary rehefa ny tenin'Andriamanitra rehetra tao amin'ny fahafenoana no niafara tao amin'ny vatan'olombelona antsoina hoe Jesosy Kristy, tao amin'io no nampandoavin'Andriamanitra ahy ny otako tao aminy teo. Dia nanangana ahy Izy avy eo, niara-natsangany taminy aho tao amin'ny fitsanganany. Ary ankehitriny isika dia miara-mipetraka aminy, miaraka amin'ny hery sy ny fahefana eo amin'ny demonia rehetra. Oh, raha afaka hino fotsiny an'izay nomen'Andriamanitra ianareo! Saingy raha tsy eo ny toerana ipetrahanareo dia tsy anananareo io. Ary raha mipetraka eo nareo ka tsy mino an'io ary matahotra ny hanao zavatra dia tsy hampiasa an'io mihitsy. Fa raha eo no misy anareo dia hampiasa izany satria efa voalahatra ny hanao an'izay ataonareo ianareo. Farao, raha ilay lafiny ilany, dia nasandratra ho amin'io tanjona io, hoy ny Baiboly, mba ho Farao. Jodasy Iskariota dia nasandratra mba ho zanaky ny fahaverezana. Ankehitriny, mariho ireo fahamarinana lehibe idirantsika eto ireo. Eny, hitantsika fa ny fiangonana dia nandà ny hanaiky ny fanapahan'ny Tenin'Andriamanitra eo aminy, ka naleony nanaiky an'i Barabasy. Eny, raha ilainareo ny Soratra Masina ny amin'io, dia ny Matio 27, 15 hatramin'ny 23. Inona no vokatr'io? Inona no endri-javatra naterak'izany? Eny, eritrereto io. Rehefa indro ilay tontolon'ny fiangonana tao amin'ny fiainany voarafitra, izay nisy an'ireo lehilahy marina sy masina araka ny fiheverany azy, sady izay koa ny fahitan'ny vahoaka azy, fa nanombo an'i Jesosy ka nanao hoe, Tsy mila an'io lehilahy io hanapaka anay izahay. Nefa Jesosy teo no fahafenoan'ny Tenin'Andriamanitra. Jaona voalohany no maneho an'izany. Ary hoy ireo, Tsy mila an'io Tenin'Andriamanitra io hanapaka anay izahay. Na dia izany aza, Izy teo no Teny. Saingy nohajambaina tamin'izay na Izy azy ny masony. Izy anefa no tena namaly an'ireo faminaniana rehetra izay natao ho tanteraka ny aminy. Eny, inoantsika rehetra izany, satria mijery todika isika ka mahita ny trangan'io, fa raha ity tontolo ity, izay misy ankehitriny, dia izao taona ratsy misy izao, no teo tamin'io fotoana io, dia zavatra mitovy amin'izay ataon'izy ireo ankehitriny ihany no ataony, satria mbola ilay teny foana izany ho an'izao taona izao no voaseho. Hanao an'izany izy io. Tsy afaka hanao ankoatr'izany izy ireo, fa izy ireo no zanaky ny tsy fanarahana. Nomena azy ireo ny fiasan'ny fahadisoan-kevitra mba hinoany lainga ka hohelohina noho izany. Mariho fa rehefa tsy neken'ny tontolon'ny fiangonan'i Jesosy ilay Teny voaseho tamin'io andro io, satria nahoana? Tamin'ny fomba hafa no nandikan'izy ireo an'io. Kanefa tokony ho nahalala izy ireo fa Izy teo io Teny io, satria izay rehetra nolazain'Andriamanitra fa hataony dia nataony. Ary hoy Izy tamin'ireo, Diniho ny Soratra Masina ho an'izao ora izao. Ary raha tsy tanteraka amiko izay takiana sy voambara fa tokony hataoko, dia aza mino ahy. Hoy ireo, Mino an'i Mosesy izahay. Hoy Izy, Raha mba nino an'i Mosesy ianareo, dia hino ahy. Satria nilaza ny amiko Mosesy, nefa mbola tsy hitan'izy ireo ihany. Ilay Andriamanitry ny lanitra mihitsy no maty teo amin'ny hazofijaliana, sady nilaza an'ireo teny mihitsy izay efa voalazan'ny mpaminany fa holazainy, nefa mbola tsy hitan'izy ireo ihany. Hitanareo? Tsy araka ny karazany izy ireo, tsy teny izy ireo, tsy teny, fa izy ireo, na dia izany aza tena, tena mpivavaka, saingy tsy teny, satria hahafantatra ny toerany izany ho an'io ora io. Mariho fa mahafinaritra tokoa ny fifanohizan'ny Soratra Masina teo amin'ny taona tsirairay. Mariho eto fa rehefa tsy neken'ny tontolon'ny fiangonana hanapaka azy ny Tenin'Andriamanitra, dia mpamono olona no nekeny, Barabasy. Inona no naterak'izany? Izay no nanandratra an'i Satana, ilay andriamanitr'izao taona ratsy izao, ho eo amin'ilay toerana notadiaviny hatrizay. Henoy eto. Satria tsy voalaza Satana fa andriamanitry ny taona hafa ankoatra an'izao taona izao. Tsy voalaza toy ny andriamanitry ny taonan'i Noa izy. Tsy voalaza toy ny andriamanitry ny taonan'i Mosesy, ny andriamanitry ny taonan'i Elia. Fa amin'izao taona ratsy izao, izy no, oh, aza diso an'izao, izy no andriamanitr'izao taona ratsy izao, izay ivavahan'ny olona an-tapitrisany maro dia maro, ka ny tsy fantatr'izy ireo izany. Andeha nefa isika hamela ny Soratra Masina hampibaribary ny aminy anio maraina, ary andeha jerena dia hahalala ianareo. Avelao ny Soratra Masina toy ny eo amin'ny fivoriana misy famantarana, rehefa tonga eo amin'ny Teniny ny Fanahy Masina, ka miantso lehilahy iray manao hoe, Tsy ilainao ny hifampikasikasika amin'io vehivavy hafa io. Inona no antony nanaovanao an'izany 10 taona lasa izay, fony ianao nampiaraka tamin'iny vadin'olona iny? Inona no ataony eo? Mampibaribary ny aminy! Mampiharihary an'i Satana izay mamatotra an'io lehilahy io, na ilay vehivavy miaina amin'ny vadin'olon-kafa any, na izay ota nataon'izy ireo, dia ireo zavatra nataon'izy ireo. Inona no ataon'izany? Mampiharihary ny aminy. Maka fitaovana ny dokotera ary miezaka hahita ny olana. Tsy mety hitany izany. Tsy haintsika ambara io. Saingy tonga ny Fanahy Masina avy eo ka manambara ny aminy. Mampiharihary azy. Hitanareo? Izany no maha-izy ny Tenin'Andriamanitra. Hazavana mamiratra eo amin'ny aizina izany. Fa rehefa misy tabataba ao amin'ny efitrano ka misy feo hafahafa, hoe misy andian-javatra mihetsiketsika, nefa tsy fantatrareo hoe inona, ampireheto ny jiro, tampotampoka eo, ireo valala, ireo kalalao, fa zanaky ny aizina izy ireo. Raha vao mirehitra ny hazavana, dia miparitaka izy ireo. Avy tamintsika ihany ny ala ireo, satria tsy isantsika izy, hoy ny Baiboly. Hitanareo? Tsy afaka hivelona eo amin'ny hazavan'izao tontolo izao izy ireo, fa nandefa ny hazavany ilay Andriamanitry ny lanitra amin'izao andro farany izao, mba hahafahany manazava ny lalan-kizoran'ny zanany, mba tsy handehanany ao amin'ny haizina ka ho tafintohina, fa handehanany ao amin'ny taratry ny hazavan'i Jesosy Kristy, ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Amen. Mariho fa Satana dia tsy nantsoina ho andriamanitry ny taona hafa ankoatra an'izao taona izao, fa zava-nokendreny ny hitovy amin'Andriamanitra hatrany am-boalohany mihitsy. Andeha hovakina izany. Haka fotoana tsara isika, andeha isika hiverina eo amin'ny, hitanareo, ananako voasoratra eto izany, Isaia 14. Andeha isika hiverina eo amin'ny Isaia 14, minitra vitsy, dia hijery ny lazain'Andriamanitra. Ilay Andriamanitra dia izay nataon'i Satana. Isaia 14, 12 sy 14. Mariho. Endrey latsaka avy tany an-danitra ianao, ry Losifera, zanaky ny maraina! Voakapa hianjera amin'ny tany ianao, ry ilay mpandripaka ny firenena! Ary ianao efa nanao anaka-po hoe, Any an-danitra no hiakarako, ary hasandratro ny seza fiandrianako ho eo ambonin'ny kintan'Andriamanitra, ireo zanak'Andriamanitra, io, dia hipetraka ihany koa eo an-tendrombohitra fivoriana any am-parany avaratra. Io no zavatra nokendren'i Satana, dia ny hotompoina tahaka an'Andriamanitra. Nalainy ny roa ampahatelony, ny roa ampahatelon'ireo kintana tany an-danitra. Nanandra-tena ho ambonin'ireo kintana ireo, dia nitory taminy, ka namitaka ny roa ampahatelony. Hitanareo ve izany? Eny àry. Mariho fa izay no zava-nokendreny. Ary efa vonona izy ankehitriny. miaraka amin'ilay vady voafantiny sy nampianariny tsara tamin'ny fahalalany manokana, eny, voaloko tanteraka amin'ny famitahany amin'ireo trano lehibe sy anaram-piangonana lehibe, ary voalokon'ny fahaizana sy ny teolojia, ny fahiratan-tsaina sy ny fahaizana, ny fianarana, mba hamitahana ny tontolo rehetra, ka ho tonga Andriamanitra iray. Izay no zavatra nataony. Hiafara ao amin'ny maiziny antikristy ny rehetra. Izay efa nosatrohan'ilay vady siantifika sy tia an'izao tontolo izao, sady. tena mitafy fahaizana sy fahalalana ara-pivavahana ho solontenan'Andriamanitra. Tonga mpivavaka tahaka azy ihany izy tamin'ny fandikany manokana ny Tenin'Andriamanitra, toy izay nanaovany an'i Eva, ary toy ny nataon'i Kaina zanany. Eny, hoy ianareo, zanak'i Satana? Manehoa amiko toerana iray ao amin'ny Baiboly izay efa mba niantsoana an'i Kaina ho zanak'i Adama. Nilaza ny Baiboly fa zanak'ilay ratsy izy, taranaky ny menarana. Tsia, efa nesorina ny sarona nanarona ankehitriny, rahalahy. Efa nisokatra ny pyramida toy ny nanehoan'ny fanambarana azy. Mariho ny zavatra ataony, ireo fisainany. Noheveriny ho mitoetra ao amin'ny hatsaran'endrika araka izao tontolo izao Andriamanitra. Nihevitra toy izany izy tany an-danitra. Tsy tao amin'ny saha Edena mihitsy no niandohan'ny ota. Nanomboka tao an-danitra izany, fony Losifera, ilay zanaky ny maraina, nanandra-tena tao amin'ny hatsaran'endrika, ka nitady fanjakana tsara endrika kokoa noho ny an'i Mikaela. Ary noheveriny ho mitoetra ao amin'ny hatsaran'endrika Andriamanitra. Ary mariho Kaina, tsy nila fanatitra an'i Israely izy. Tonga teo izy ka nanolotra voankazo na voan'ny fahatsaran'endrika teo amin'ny alitarany. Tena mpivavaka, nanao an'io rehetra io. Dia toy izay nataon'i Abela mihitsy. Nanolotra fanatitra, niankohoka nivavaka teo anatrehan'Andriamanitra. Nankatò tamin'ny lafiny rehetra, saingy tsy nanana fanambarana ny amin'ny Teny. Nefa hatrany am-boalohany ny Teny dia efa planin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra nanambara tamin'ny fanambarana an'ilay zavatra nohamarininy sy notondroiny mihitsy ho marina. Hoe tsy ny fivavahana, na ny alitara, na ny fikambanana amin'ny fiangonana, tsy ny fanaovana fanatitra, tsy ny mahatso-po, fa amin'ny fanambarany ny Tenin'Andriamanitra. Andriamanitra no nanambara taminy ny amin'io, fa ny reniny dia tsy nihinana izay hoe paoma nomen'ny menarana azy, fa resaka firaisana ara-nofo tamin'ilay naha-izy an'i Satana no teo aminy, tamin'ilay endrika bibidia izay tsy hoe nandady, fa ilay nahira-tsaina indrindra, ilay fetsy indrindra teo amin'ny saha, ilay araka ny endrik'olombelona, ka teo ihany no nahafahan'ilay voa niaro. Ankehitriny, miezaka ny hahita azy ny siansa, nefa tsy hahita azy mihitsy izy ireo, satria novana avokoa ny taolana rehetra tao amin'ny vatany. Miteny anefa ny Baiboly fa izay no nisy. Mariho ny zavatra ataon'io zalahy io eto. Io zalahy io. Hipetraka eo amin'ny tempolin'Andriamanitra izy, izany hoe ny fiangonana, ka manao ny tenany ho Andriamanitra. Eny, raha tianareo vakiana izany, dia Tesaloniana Faharoa, 2, 3 sy 4, ary Apokalypsy 13, 4, 11 sy 12. Eo no ilazan'ireo mpaminany roa, Jaona sy Paoly, ny zavatra hisy amin'ny andro farany. Eny, vakio izany satria voasoratra eto fa izaho mba tsy handany fotoana. Ny andro iainantsika dia nantsoina ao amin'ny Baiboly hoe ny andron'ny olona, andro ho an'ny olona. Tsy andron'Andriamanitra ny ankehitriny. Tsy Andriamanitra no Andriamanitr'ity tany ity. Milaza ny Baiboly fa tsy izany Izy. Andriamanitry ny lanitra Izy. Fa tsy izao no andron'Andriamanitra. Andro ho an'ny safidy izao, na hivelona ho any ankehitriny dia ho faty, na hifidy an'Andriamanitra ka ho velona. Ary Andriamanitra dia ny Teny, ary ny Teny dia ilay Teny voaseho ho an'ilay ora sy ilay fotoana misy. Maro io. Ny andron'ny olona. Raha tianareo raisina an-tsoratra izany, efa maka an'io aho fa ny Kortianina voalohany dimy, iray, dimy. Kortianina voalohany efatra, iray, dimy, azafady. Kortianina voalohany efatra, iray hatramin'ny dimy. Eo no itenenan'i Paoly ny hitsaran'ny olona amin'ny andron'ny olona. Ny andro, inona no antsoina hoe andron'ny olona? Izay angamba hoy ianareo. Io no andro izay hanomezam-boninahitra ny asa vokarin'ny fahalalan'ny olona. Jereo anie ny firenehana rehetra ataon'ny kominista. Misy ny miezaka handefa olona any amin'ny volana. Andriamanitra miezaka handefa olona any an-danitra. Hitanareo? Nefa jereo ny fomba fandaniany aman-tapitrisany dolara maro ho an'ny ezaka izay tsy ilaina akory. Rehefa tonga eo anefa izy dia tsy misy n'inon'inona hitany. Inona no mahazo azy ireo? Tsy ny volana no mahaliana ahy. Tiako harana faingana be ny volana ka tsy ho hitako akory io. Fa hiakatra ambony hatrany ihany. Tiako ny hihoatra ny voie lactée. Mandroso, mandroso tsy an-kijanona fotsiny. Ie. Nefa ny tontolo ankehitriny dia manokan-tena ho amin'ny fahalalana izay avy amin'i Satana, ary omem-boninahitra ny andron'ny olona, izay tsy hoe noho ny Tenin'Andriamanitra, fa noho ilay fahalalana ananany. Eritrereto ankehitriny, avelao izany hiditra lalina, ary rehefa mamerina izao horonam-peo izao ianareo, eo amin'izao ampahany izao, dia ajanony kely ary mieritrereta. Ireo asany dia asandrany ho ambony noho ny Tenin'Andriamanitra sy ireo asa voaseho. Ilay fahendren'i Satana dia izay nomeny an'i Eva tany am-boalohany. Ankehitriny, henoy, aza diso an'izao. Ny fahendren'i Satana dia nasandrany ho eo amin'ny fiandrianan'ny fanompoana ao amin'ny olona, ho ambony noho ny Tenin'Andriamanitra voamarina ho an'izao ora izao. Izany dia voaporofon'ireo fiangonantsika noho ireo seminerany, ireo sekoly fianarany, izay miseho ho mahay lavitra noho ny fahalalan'ny Tenin'Andriamanitra anio, hoy ny heviny. Ary eo, Dokotera Ranona, ny mpampianatra Ranona, ny Profesora Ranona, dia nanandratra ny fahalalany manokana izay noheveriny, nefa avy amin'i Satana, fa marina, ho ambony noho ny fampanantenan'Andriamanitra voamarina natao miharihary eo anatrehany izy ireo, ary lavo nanaraka an'iny olona. Hitanareo? Amin'ireo zava-bitany ara-tsiantifika izay iezahany porofoina hoe diso ny Tenin'Andriamanitra. Eritrereto fotsiny izany. Izy, ny azy, dia ny teolojian'olona no anazavany ny Tenin'Andriamanitra amin'ny olona, ka foanany indray ny fiantraikan'izany toy ny nanaovany an'io teo amin'ny taonan'ny anaram-piangonana tamin'ny andro nisehoan'i Jesosy teto an-tany. Hoy Jesosy, Ry mpihatsara velatsihy, ianareo tamin'ny fahazaranareo, dia ny fandikan'izy ireo izany, no nakanareo ny Tenin'Andriamanitra ary nofoananareo teo amin'ny olona ny fiantraikan'izany. Ary izay zavatra izay ihany no nataon'izy ireo ankehitriny. Tsy misy fiantraikany izany. Mariho. Izy ireo, ny olona, no manandratra azy ho ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra. Tsy milaza ve ny Tesaloniana Faharoa fa izay no ataony? Eo koa ny fahefan'ny fiangonana anaram-piangonana, ka inoan'ny olona kokoa ny anaram-piangonana noho izay inoany an'Andriamanitra, nefa Andriamanitra dia ny Teny. Hino ny fanekem-pinoan'ny anaram-piangonany kokoa noho ny Teny izy ireo, ka izay no manandratra azy ho ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra. Tokana anefa Andriamanitra dia ny Teny. Izay rehetra atao hoe Andriamanitra, ka dia mipetraka eo amin'ny fiangonana Andriamanitra, tahaka an'Andriamanitra Izy, sady porofony ho Andriamanitra ny tenany, satria manan'olona mivavaka aminy Izy. Fa Andriamanitra dia ny Teny, ary manandra-tena ho ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra Izy, nefa tokana ihany Andriamanitra, ary io Andriamanitra io dia ny Teny. Hitanareo? Fa izay rehetra atao hoe Andriamanitra, izao izany, Ny Andriamanitr'izao tontolo izao no nanandra-tena ho ambonin'ilay Tenin'Andriamanitra voamarina sy marina, ny Masindahy Jaona voalohany izany, hitanareo, ambony noho izay rehetra atao hoe Andriamanitra, ka dia tahaka an'Andriamanitra nipetraka teo amin'ny tempolin'Andriamanitra izy, manam-pahefana. Jereo fa deraina izy io noho izany. Oh! Aoka ny olona, Andriamanitra ô, hahita an'io famitahana io. Deraina izy io noho izany, sady tena inoan'ny olona amin'izao taona ratsy izao. Ankehitriny, hitanareo ve ilay Andriamanitr'izao taona ratsy izao sy ireo mpanompony? Ankehitriny, andeha jerena ny fisehoan'io. Milaza izy fa hanao tontolo ivelomana tsara kokoa ho azy ireo avy amin'ny fahalalany. izay misintaka amin'ilay Tenin'Andriamanitra tsy mety diso, fa tamin'ny fahatongavany miaraka ao amin'ny anaram-piangonana sy ireo fanekem-pinoana ary ny fahaizana ara-tsiantifika sy ny sisa no nanaovany tontolo ivelomana tsara kokoa ho an'ny olona, nefa tsy rarahiny ny teny fikasan'Andriamanitra hoe tsy mendrika ny hivelomana mihitsy izao tontolo izao raha tsy amin'ny Milenioma. Fantatrareo tsara, raha ny hevitro, fa nanao tontolo ahafahana manota kokoa izy, fa tsy hoe hivelomana. Mariho, izay ve no nataony? Nataony ho mety ny ota. Nataony ho mety ny fisotroana whisky, ny fifohana sigara. Ary ao amin'ny fiangonana, nataony ho mety ho an'ny vehivavy ny hikambana amin'ny fiangonana nefa manapa-bolo. Ankehitriny, mijanona kely eo fotoana fohy. Avelany hanao short ny vehivavy, manao manjamaso, sady mbola mpikambana amin'io andiany fivavahana io ihany, nefa tena mifanohitra amin'ny Tenin'Andriamanitra izany. Lazainy fa tsy maninona io. Hitanareo ve ny fahalalany? Inona no idiran'izany amin'ny vehivavy? Toa ilay fakana voa voarara ihany, na hoe ny fakana voa voarara, izany mihitsy io. Nilaza Andriamanitra ny tsy hanaovana an'io. Nefa ataony izany. Ary mino azy ravehivavy. Satria tiany izy noho izany. Halany Andriamanitra. Ireo asany ihany no manaporofo fa halany izy. Milaza izy fa tia azy, nefa dia Satana no tiany. Ilay andriamanitry ny lamaody no ivavahany. Ilay andriamanitr'izao tontolo izao. Ireo andriambavin'i Hollywood. Izy io no tiany, fa halany ny tenin'Andriamanitra marina, dia ilay tena Andriamanitra tokana misy. Nataony ho mety ao am-piangonana izany. Tsy misy maharatsy an'io hoe ny vehivavintsika afaka manao an'izao sy izao ary ny hafa koa. Nefa raha ny eo amin'ny fanatrehan'ilay Andriamanitra velona, tsy mahazo mankeo akory aza izy raha tsy hoe mibebaka. Hitanareo fa Izy no Andriamanitry ny hatsaran'endrika araka izao tontolo izao. Izany Izy, tian-dravehivavy ny ho tsara tarehy. Izy anefa no Andriamanitry ny hatsaran'endrika hatrany am-boalohany. Vitany izany sady efa notanterahiny tamin'ny fahalalan'ny siansa sy ireo kojakoja mba hamoaka hatsaran'endrika ho an'ny azy. Dia izao taona misy modely izao taona moderina izao, raha ny marina, izay misy haratsiana. Nataony tsara endrika izany. Mariho, tsara marihana ihany izao, tamin'ny voalohany, Seta sy ny taranany dia tsy nizotra mihitsy teo amin'ny lalana siantifika. Ankehitriny hiresaka ny amin'ny siansa vetivety isika eto. Raha milaza izao aho dia tsy hoe fialan-tsiny ny amin'ny tsy fahaizako, fa ny andiany tsy mahay indrindra dia ireo izay rehetra handà ny tenin'Andriamanitra. Hitanareo? Izany tokoa. Tsara marihana izao. Jereo izany. Ny tanànak'i Seta dia tsy nizotra mihitsy teo amin'ny lalana siantifika. Mpiandry ondry tsotra izy ireo, mpamboly, sy ny sisa. Fa ireo taranak'i Kaina io, nahoana? Nahazo tsindrimandry tamin'ny rainy, ny devoly, Kaina. Nahazo tsindrimandry tamin'ny rainy, ny devoly. Ary ireto kosa nahazo tsindrimandry tamin'io voa izay tonga taty aoriana io. Jereo ny voan'Andriamanitra izay tonga taty aoriana, tamin'ireo taona rehetra, dia jereo ny hiafaran'izany amin'izao andro izao. Ireo Kristiana, ireo tena Kristiana, dia tsy miraharaha mihitsy an'izay fikarohana siantifika sy ny toy izany. Tsia, andraso kely fa hiditra amin'izany isika. Fa Kaina no toy izany, izay araka ny toetry ny rainy, ny devoly, feno fahalalana araka izao tontolo izao, hatsaran'endrika ary siansa, sy ny sisa. Siantifika ny taranak'i Kaina. Nianatra izy ireo. Mpilalao mozika izy ireo, ireo fitaovana mozika, Elvis Presley moderina, dia ireny karazan-javatra izay avelan'ny komitin'ny sekoly hisy eny amin'ny arabe isaky ny sabotsy alina ireny. Mpanorina tanàna, manatsara ny vehivavy ho araka ny filàny manokana, toy ny nitarihan'ny devoly ny vehivavy hanao manjamaso, hanapaka ny volony sy hampanao azy ireny short sy ireo zavatra toy izany izy ireo, araka ny filàny maloto manokana ihany io. Tena hentitra tokoa izany, saingy tsy haiko izay fomba hafa hilazana azy. Eny, fantatsika fa ny filazantsaran'i Satana dia ny filazantsaran'ny siansa sy ny fivoarana. Notoriny tao Edena izany. Tsy hoe Andriamanitra. Satana no nitory an'io. Ny siansa ny fivoarana. Siansa sy fivoarana no filazantsaran'i Satana. Jereo ny toerana nitondrany antsika ankehitriny amin'io. Hitanareo? Mariho fa nitory an'izany izy tao Edena, tamin'iza? Tamin'ny vadin'i Adama. Ary lavo nanaraka an'io izy. Nofitahiny izy io ka nety nisalasala tamin'ny Tenin'Andriamanitra iray. Andeha jerentsika ny mety ho nolazainy. Tsy maintsy nilaza izy hoe tsy ara-tsiantifika ny hoe ho faty eo amin'izao fiangonana masina izao. Na Handray fiofanana sy fianarana ianareo, fa tsy ny hoe ino karazan-javatra tsy voadinika toy ny hoe fahafatesana izany. Tsy raharahiako na milaza an'izany aza ny Tenin'Andriamanitra, tsy voadinika izany. Oh, jereo izy io amin'izao andro izao. Andriamanitra dia Andriamanitra tsara e! Ao Fiangonany Masina ianareo. E, tsy afaka ho faty ianareo. Milaza anefa Andriamanitra fa ho faty ianareo. Dia efa ampy izany. Hitanareo izy io amin'izao andro izao. Oh, mikambàna fotsiny amin'ny Fiangonana. Tsy izay ataonareo akory na izao sy zato na ny hafa koa. Tongava fotsiny ao am-piangonana ary aoka mpikambana tsara, ny hoe fanapaham-bolo, fadalana izany, ny fanaovana short sy ny manao manjamaso, ny mandeha mandihy sy ny misotro labiera kely tsindraindray, tsy hampaninona anareo izany rehefa tsy manao tafahoatra fotsiny amin'io. Raha ny marina, tiako ny zanakareo raha hanandrana an'io mba hahafahan'izy ireo mahalala na tia izany na tsia. Izay ary ilay izy! Ny Andriamanitra izao taona izao dia izao taona ratsy izao. Andriamanitra dia Andriamanitra tsara. Matetika loatra nandrenesako an'izany ka tena mankarary ahy. Andriamanitra ihany koa dia Andriamanitry ny fahamarinana. Tsy dadabe antitra azo fitapitahana akory Izy ka hoe tsy misy ota io fa zafikeliny. Andriamanitry ny fahamarinana sy ny fahamasinana Izy. Noporofoiny izany tao amin'ny saha Edena, tamin'ireo zanany voalohany. Mihoatra an'io faritra io nareo, amin'ny teny anankiray dia maty. Izay zavatra izay ihany no mihatra ankehitriny. Ary mariho fa nitory an'io karazana filazantsara siantifika sy sosialy sy fahaizana ary fivoarana io tamin'i Eva izy, dia nino an'io ilay vadin'i Adama. Ary vitany tsara koa ny nameno an'ilay milaza tena ho vadin'i Kristy tamin'io, dia ilay fiangonan'i Adama faharoa tamin'ireo traikefa iray ihany. Marina izany. Oh, tsy mba Andriamanitra no havitsy izany, tsara loatra Andriamanitra ka tsy hanomana io, eh, rehefa mankany am-piangonana fotsiny. Raha mpino ianao, ny devoly dia mino. Tsy hoe mody mino fa tena mino izy, nefa tsy voavonjy. Raha mpino ianao, hein. Niteny tamin'ilay vady faharoa izy, na ilay vadin'i Adama faharoa, toy ny nambarany tamin'ilay voalohany ihany, tahaka izao, E, ny fanasitranana avy amin'Andriamanitra, tsy misy ny zavatra toy izany, azonay porofoina izany. Tsy mbola nisy tranga hoe voaporofo. Ary io batisa amin'ny anaran'i Jesosy io, eh, tsy fantatrao ve fa izaho no manapaka ny fiangonana? Hoy izy. Efa voavaha ny amin'io tao Nicée, Roma, rehefa nisy fanahy maloto telo nivoaka tamin'ilay dragona, ireo mpaminany sandoka, sy ny sisa. Inoanay fa misy trinite eo amin'ireo andriamanitra. Oh, mampalahelo. Tena fanompoan-tsampy tsy misy toy izany io. Aza sahy manatona an'Andriamanitra mihitsy amin'ny karazan-javatra toy izany, ka hanandrana ny hijoro eo amin'ny fanatrehany. Oh, tsy manova zavatra io raha vita batisa tamin'ireo fiantsoana Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Manova inona moa izany? Manova zavatra betsaka tokoa io, ka nahatonga an'i Paoly nandidy an'ilay andiana batista mba haverina atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy talohan'izay mety ho nilatsahan'ny Fanahy Masina taminy. Sady nahatonga ihany koa an'ity apostoly ity niteny mafy sy nanao hoe, Raha misy anjely avy any an-danitra mitory zavatra hafa, aoka ho voaozona izy. Izany tokoa, manova zavatra izany. Oh la! Tsy misy intsony izany hoe batisan'ny Fanahy Masina izany amin'izao andro izao, ho an'ny apostoly ihany io. Efa lasa izany. Ary ahoana izany hoe mpaminany izany? Tsy hita eo amin'ny sehatra akory io. Fahagagana tsy siantifika izy ireo. Malakia 4, ho an'ny taona hafa izany. Jaona 14:12, oh, tsy izay no tena tian'i Jesosy ambara. Lioka 17:30, oh, anganongano fotsiny io. Hitanareo fa diso io dikanteny io. Tsy izay no teo tamin'ny voalohany. Miteniteny foana. Nefa ilay Andriamanitra Tsitoha no midina eto anivontsika ka manaporofo an'io. Raha milaza Izy hoe Jesosy Kristy no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay, dia porofoiny fa izany tokoa. Tsy ahoako izay milaza hoe tsy marina io. Andriamanitra no mandika ny teniny manokana. Nilaza Izy fa hanao an'io zavatra io amin'ny andro farany, hisy mazava raha hariva ny andro. Dia indro ny mazava, ho amin'ny fampisehoana ny Zanak'Andriamanitra. Ilay masoandro miposaka any atsinanana ihany no masoandro milentika any andrefana. Hoy ny mpaminany, Hisy andro iray izay tsy andro na alina, matromatroka izany, misy rahona, manakona ny famiratry ny masoandro. Nefa voalaza hoe, raha hariva ny andro dia hisy mazava indray. Ilay Zanaka teo ihany. Izy no Alfa sy Omega. Ilay Zanaka niposaka tany atsinanana ihany no efa voalaza rahateo fa hiposaka eo andrefana indray amin'ny andro farany alohan'ny fahataperan'ny andro. Tsy haiko ny fomba fandikan'izy ireo an'izany, Andriamanitra no mandika ny teniny manokana. Porofoiny izany. Izao ilay andro hariva. Mampalahelo izany, nefa tena lavo eo amin'io indray izy io. Lavo eo amin'io ilay vadin'i Kristy, ka nanaiky ny fahalalana ara-tsaina izay mpitory teny avy amin'ny seminera, raha tokony hino an'ilay Tenin'Andriamanitra madio sy voamarina. Eny, ho anareo mpitory teny any amin'izay firenena misy anareo any, mety tsy miombon-kevitra amin'izao ianareo, tsy mamely anareo akory aho, miezaka fotsiny aho, ilay andiany manaraka ahy no iresahako, miezaka fotsiny aho, raha tianareo ny hipetraka dia azoko antoka fa hahafaly ahy ny handrenesanareo ahy izao, ka dia henoy ary izao, hitanareo. Nefa milaza amin'izy ireo fotsiny aho ny amin'izay efa, ny amin'izay efa hitany, ka maneho an'io amin'izy ireo, porofon'Andriamanitra izany hoe marina io. Hitanareo? Izao no ora. Tsy ilàna olona ny dik'izany. Tsy misy idiran'ny fahalalanareo arak'izao tontolo izao mety anananareo ny BA, DD, AD, na mety ho inona koa. Tsy misy dikany mihitsy izany. Andriamanitra no mandika ny Teniny, Izy tenany. Efa nampanantena an'io Izy, ary indro izany. Fa tamin'ny fahalalan'ny. Seminera sy ny toritenin'ny anaram-piangonana, ka lasa gaga ny tany rehetra nanaraka ilay bibidia, izay sitrana tamin'izay saiky nahafaty azy teo amin'ny fanompoan-tsampy ary lasa nisy papa. Hitanareo ve ny toerana hiafarany? Mino an'izany ravehivavy, inoany izay fahalalana ambarany aminy. Indro tokoa, jereo eto. Indro tokoa fa io vady roa izay voafofo io dia nino ny fahalalahan'i Satana izay nifanohitra tamin'ny Tenin'Andriamanitra. Ilay vadin'i Adama dia nino ny fahalalan'i Satana izay nifanohitra tamin'ny Tenin'Andriamanitra. Ary ilay vadin'i Kristy dia nino ny fahalalan'i Satana eo amin'izao taona ratsy feno fahaizana izao izay mifanohitra amin'ny Tenin'Andriamanitra. Ary mariho, Eva, tamin'ny ara-nofo, dia nino an'io, ka nampivarina ny taranak'olombelona rehetra ho amin'ny fahafatesana. Ilay vady ara-nofo, Adama, ilay lehilahy ara-nofo avy amin'ny tany, ny vadiny, talohan'ny nankanesany teo aminy mba ho vadiny, dia efa navariny tao amin'ny fahafatesana ny taranak'olombelona rehetra. Na ara-tsiantifika izany na tsia, maty foana isika satria nilaza Andriamanitra fa izay no hisy. Na dia eo amin'ny Edena masina aza ianareo, na fiangonana masina, na anaram-piangonana masina, na mety ho inona io, dia ho faty amin'ny andro tsy inoanareo ny Tenin'Andriamanitra iray ho fahamarinana. Rehefa nohamarinina sy voaporofo teo aminareo izany, eo no andro hampisarahanareo ny tenanareo amin'Andriamanitra. Tsy mila ny fehezanteny rehetra akory, fa teny iray. Raha misy manampy teny iray na manaisotra iray, Amin'izay andro izay no hahafatesanareo. Mariho fa ny vadin'i Adama no nahatonga ny fahafatesana ara-nofo ho an'ny taranany, ny taranak'olombelona. Ary ny vadin'i Adama faharoa, ilay vady nofofonin'i Kristy, no nampivarina ny fiangonana rehetra ho ao amin'ny fahafatesan'ny anaram-piangonana, mba hakany ny mariky ny bibidia. Amin'ny alalan'ireo anaram-piangonana lehibe sy siantifika ary manam-pahaizana. Batista izahay, Presbyteriana izahay, Pantekotista izahay, sy ny sisa, manana an'izao izahay, sady betsaka ny fanananay, izahay, ankasitrahan'ny governemanta izahay, maneran-tany misy anay, sy ny sisa toy izany, ary ny olo-malaza sy ny ben'ny tanàna sy ny sisa no mankao aminay, na dia ny filoha aza tonga hanao lamesa miaraka aminay, ary tonga izahay hanao an'izao sy izao na ny hafa koa. Izao tontolo izao rehetra no nivarina ho amin'ny fahafatesana ara-panahin'ny anaram-piangonana, ny fiangonana rehetra. Maty izy io. Hoy ianareo, tery saina koa ianao, hoy Jesosy, tahaka ny tamin'ny andron'i Noa, izay nisy fanahy valo novonjena, dia ho tahaka izany amin'ny fiavian'ny Zanak'olona. Tamin'ny andron'i Lota, anankitelo no tafavoaka an'i Sodoma. Tamin'io andro io, eny, efa nisy andiany tany ivelany teo, tsarovy izany. Fa toy ny tamin'izany, rehefa hiseho ny Zanak'olona, jereo hoe andro toy inona, jereo ny toerana ivelomantsika. Eny, ravehivavy no nitondra an'izao tontolo izao rehetra hanaiky ny fitondrana siantifika avy amin'ny programam-pampianarana izay nomen'i Satana azy tao ambadiky ny anarana hoe fiangonana. Ny fitondran'ny fomba fampianarana programa siantifika. Manome anareo aho ny endrik'ilay Andriamanitr'ity izao tontolo izao ity. Nefa izy io, toa an'i Eva, teo aminy mihitsy ny fahafahana ny ho tena feno ny Tenin'Andriamanitra. Azony natao ny nandray ny Tenin'Andriamanitra. Saingy inona no nataony tamin'io? Raha tokony hiandry ny batisan'ny Fanahy Masina, dia navelany nanaporofo taminy ny siansa hoe ho an'ny mpianatra irery ihany ny Fanahy Masina. Raha tokony hanaiky hatrany ny fanasitranana avy amin'Andriamanitra ka efa tokony hanangana maty izy io ankehitriny ary hanao fahagagana lehibe, dia indrisy fa namela an'i Satana eo ambanin'ny fitondran'ireo lehilahy mpivavaka haka ny tenin'Andriamanitra ary hiezaka ny hilaza fa ho an'ny taona hafa izany. Dia ninoan-dravehivavy io, nefa milaza ny Baiboly hoe, Ireo asa ataoko no ataonareo koa. Nilaza izany Jesosy. Mandehana any amin'izao tontolo izao ary mitoria ny filazantsara amin'ny voary rehetra. Mbola voary ihany isika. Izao famantarana izao no hanaraka izay rehetra mino. Nefa lavin-dravehivavy avokoa io. Laviny avokoa izay zava-mahagaga ary natakalony tamin'ny famolavolany ara-tsaina ny amin'ny Baiboly izany, fa ireo mpisorona, ireo midera tena ho ray masina, ireo eveka, arseveka, ireo presbyteran'ny faritra, ireo mpanara-maso ambony, sy ny sisa, no nametraka ny fandikany manokana teo amin'io. Dia nialan'Andriamanitra izy ireo, navela teo, ka maty tsy misy toy izany. Ny hany tokana sisa tavela amin'ny andro farany dia andiana Pantekotista vitsy miaraka amin'ny andiana mozika mafy be araka izay vitany ary mihazakazaka mivezivezy eo amin'ny malalaka, miteny amin'ny teny tsy fantatra sy mika, ka manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandà ny Teny. Lazao azy ireny mba hatao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa himezana ianareo. Fa eny, mbola manao ny toy ny teo ihany anefa Andriamanitra, manaporofo ny Teniny ho marina. Mariho fa ilay hazo nomen'i Satana an'i Eva dia ilay hazon'ny tsara sy ny ratsy. Hazo miharihary io. Ankehitriny, jereo ny andro iainantsika. Raha indro izy fa miantso ny ampakarina hivoaka, izy io kosa manana fiangonana izay midera tena ho manao ny tsara nefa ratsy io noho ny fandavany ny teny. Hazo miharihary. Oh, lazaina hoe ma, manana fikambanam-be izy ireo, ma, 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 manampy eo amin'izao, ary manohana an'io ny vokovoko mena, ary sekoly rehetra izy ireo, jereo anie. Oh, saingy ny fandavana teny iray monja, izay ihany no ilaina ataonareo dia ho faty. Na feno fahaizana toy inona io, na tsara toy inona. Hoy Jesosy, ny masirasira kely dia mahazo ny vongany rehetra. Pentina masirasira kely dia manimba ny vongany. Tenin'Andriamanitra iray diso toerana dia mamotika ny endri-javatra rehetra. Ahoana raha eo amin'izay tokony hisy ny tongotro ny sandriko? Hitanareo? Ahoana raha eo amin'izay tokony hisy ny tanako ny sofiko? Ny masirasira kely dia mahazo ny vongany rehetra. Hoy ianareo, ahoana no ahafantaranao fa marina izany? Porofoin'Andriamanitra ho marina io, hamarinina izany, nolazainy fa ato amin'ny Teniny io dia porofoiny izany. Izay no fomba lalantsika fa marina izany na tsia. Fandavana teny iray monja dia ampy hahafaty. Miteraka vokany iray ihany izany eo amin'izao taona ratsy izao, fahafatesana ara-panahy, toy ny nataon'ny fahafatesana ara-nofo teo amin'ny taranak'olombelona rehetra. Mariho ny fomba nitondran'i Satana an'io taona siantifika tany aloha io tamin'i Noa, mba hiankinana amin'ny fahalalany manokana. Heh. Miteny amintsika ny Baiboly ao amin'ny Ohabolana, Aza miankina amin'ny fahalalanao manokana. Ary hoe, Aoka ny tenin'ny olona rehetra ho lainga, fa ny an'Andriamanitra ho marina. Nefa Satana, tamin'ny fahalalany, hatrany am-boalohany tao amin'ny saha Edena, dia nitondra ny olona hiankina amin'ny fahalalany manokana. Ary fantatrareo fa tamin'ny alalan'ilay orinasa lehibe Max Factor nananany tamin'izany no nanaovany an'ireo vehivavy ho tsara tarehy tokoa ka nahatonga an'ireo zanaka lahin'ny olona, ireo zanaka lahin'Andriamanitra raha ny marina, ho lavo tamin'ny ota ka naka vady taminy. Izy, tsara tarehy tokoa ny vehivavy teo. Tena mahateza. Raiso anie izay vehivavy tsotra eny amin'ny arabe ankehitriny. Betsaka aminareo no efa namaky ny tantara, tsy mbola renareo izany satria tany alohan'ny androko io. Pearl O'Brien, firy no efa nandre ny aminy? Eny, izy no noheverina ho vehivavy tsara tarehy indrindra teto an-tany. Kanefa tsy misy ankizivavy mpianatra mankany an-tsekoly amin'izao andro izao ka tsy mateza indroa lavitra noho izy. Nahoana izany? Tsy maintsy hiseho ny fahatsaran'ny endriky ny vehivavy amin'ny andro farany. Notapahiny ny volony, ampanaoviny akanjon'ankizy kely izy ireny, ampanaoviny short sy bikini na izay mety hiantsoanareo azy eny aminy, manao manjamaso, lokomena sy ireny karazan-javatra rehetra ireny mba hahatonga azy ireo ho hafa noho izay tena maha izy azy. Hitanareo? Kanefa tamin'ny fahaizana siantifika no nahafahan'izy ireo nanatanteraka an'io. Fantatrareo moa fa misy fandaniam-bola kokoa eo amin'ny kojakoja fanaon'ny vehivavy amin'ny tarehy noho ny laniny ny eto Etazonia, indroa na intelo mihoatra noho izay laniny amin'ny sakafo ivelomany. Voaporofo izany. Marina io. Eo amin'ireo kojakoja ho an'ny tarehy. Maro io. Hitan'ireo zanakalahin'Andriamanitra ny zanakavavin'ny olona. Fa tsy hoe ny zanakavavin'Andriamanitra, ny zanakavavin'ny olona, hoe tsara tarehy izy ireo. Ary izay no nahatonga an'ireo zanak'Andriamanitra ho lavo tao amin'io fahadisoan-kevitra io, dia naka an'ireny karazam-behivavy ireny ka nivady taminy. Ary izay no niteraka an'ilay taonan'ny fijangajangana, toy ny misy ankehitriny, toy ny nisy tao Sodoma, toy izay efa voalaza rahateo fa hisy ankehitriny. Ka indro ireo lehilahy sy vehivavy amin'izao andro izao fa mifanakalo vady. Raha tsy tiany io vady io dia maka any Reno izy ireo, any Nevada, dia maka vady, ary na misao-bady amin'io iray io dia maka vady hafa indray afaka 15 minitra. Fa tsara tarehy loatra ny vehivavy ka saiky tena tsy hay toherina. Nefa inona izany? Ny devoly! Hitanareo fa Satana dia mbola ao amin'ny hatsaran'endrika hatrany. Mariho. Mariho fa tsy navela mihitsy io otan'izy ireo io. Io taona mahafinaritra siantifika io mihitsy no taona ratsy izay nipotehan'Andriamanitra niala teto an-tany. Io taona mahafinaritra sy siantifika io. Nilaza Jesosy fa hisy indray izany aloha kelin'ny fiavian'ny Zanak'olona. Tsy izany ve? Mariho. Hoy Jesosy, Tahaka ny tamin'ny andron'i Noa, dia ho tahaka izany amin'ny fiavian'ny Zanak'olona. Raha nitady haka vady izy rehetra, eny jereo, ny zanakalahin'Andriamanitra dia naka vady an'ireo zanakavavin'ny olona tsara tarehy, ary tsy namela azy ireo mihitsy Andriamanitra ny amin'izany. Toy ny fampianarana nataon'i Balama ihany, izay nanaovany an'ireo vehivavy tsara tarehy sy manam-pahaizana ary siantifika, Moabita ho miaraka amin'ny maso feno fahalotoana, ny manja maso sy ny poudre, ireo ranomanitra tsara indrindra, mba hisintonana ny zanakalahin'Andriamanitra, fa tsy nitovy tamin'ireo vehivavy teo aminy izay sady niasa no mafy tanana izany, izay tsy nanamboamboatra tarehy. Voasintona izy ireo ka hoe handeha isika hifanambady, satria vahoaka iray ihany anie isika. Lainga io! Izany ka lainga sady zavatra ataon'ny devoly mba hahazoany ny zanaka lahin'Andriamanitra hivady amin'ireo zanaka vavin'ny olona. Laingan'ny devoly izany satria Balama, io mpaminany sandoka io, no niezaka naminany nanohitra an'i Mosesy izay niezaka niaro tsara ilay taranaka. Dia hoy izy, E, Andriamanitra iray ihany no inoantsika, mitovy ihany ny fanatitra atolotsika, fanatitra mitovy ihany no eo amintsika, mitovy avokoa izay rehetra ataontsika. Manakaiky tokoa ka hamitaka na dia ny olom-boafidy aza raha azo atao. Hitanareo? Mivaha aminy ry oloko! Tsy misy ifampiraharahianareo aminy mihitsy. Mariho fa tsy misy anjara mihitsy ny andikan'Andriamanitra ny Teniny eo amin'ilay taranak'i Kaina ratsy. Tsia, tsy handika ny Teniny eo amin'izy ireo Andriamanitra. Mariho. Andriamanitra ve hanam-pahaizana hanaovana tontolo izay tena tsara tarehy siantifika ary feno ota ka ilainy ny handrava azy? Hanao an'izany ve Andriamanitra? Hoe hanao tontolo tena tsara tarehy, jereo ny eo, hoe hataon'Andriamanitra ho tena tsara tarehy be ny zanany vavy, ka hampitafiany tena sexy mba hahafahan'ny zanany lahy hitsiritra azy ireny ka hijangajanga? Ahoana? Hanao zavatra toy izany ve Andriamanitra? Ity andiana laodiky mitanjaka sy miboridana ity, izay manompo ny andriamanitr'ity izao tontolo izao ity amin'ny alalan'ny kolontsainy sy ny fampianarany sy ny hakingany ary ny hatsarany endriny, mivoaha ao aminy, hoy ny Baiboly, aza miombona ota aminy, mba tsy hahazo anareo ny loza manjo azy. Handatsaka havandra eny amin'ny habakabaka Andriamanitra indray androany, izay lehibe hatramin'ny 45 kilao, ka hamotika azy toy ny tora-bato, araka izay voalazan'ny Teniny hatrany fa nataony tamin'ireo lalàny. Eny, raha manao zavatra toy izany Andriamanitra ka manambara ny Teniny amin'ny karazan'olona toy izany, dia hanohitra ny tanjony ihany Izy. Tsy adala akory Andriamanitra. Izy no loharanon'ny fahendrena rehetra. Hitanareo àry ve ny niavian'io karazan-javatra io? Satana no niavian'io. Sady mbola avy amin'i Satana hatrany. Nefa nino an'izany ny fiangonana. Eny, hitanareo ravehivavy, fa miezaka araka izay tratrako aho ny haneho aminareo ny Tenin'Andriamanitra. Hoy ny Baiboly, Raha misy vehivavy manapaka ny volony, dia mahafa-boninahitra ny lohany, izany hoe ny vadiny. Fa ny vadiny no lohany miaraka amin'Andriamanitra, ka dia mahafa-boninahitra an'Andriamanitra sy ny vadiny izy. Eny, io no maneho hoe iza ny lohan'izao rafitry ny fiangonana maneran-tany izao. Maneho izany hoe iza ny lohan'io. Satana izany, amin'ny endrika lehilahy iray lehibe, olona manam-pahaizana, manam-pahaizana be. Mahay noho ny hafa rehetra eo izy, na inona na inona lazainy teny, efa manana ny fandikany manokana ny amin'io izy. Eny, dia ny fandikana omeny izao taona ratsy izao. Mariho fa ny planiny dia ny hanangana anaram-piangonana ho fiangonana lehibe, Ilay fiombonamben'ny fiangonana maneran-tany, eny, anaram-piangonana lehibe, mba hahafahan'izao tontolo izao rehetra hivavaka aminy, ilay bibidia, eo ambanin'ny anarana hoe firaisan'ny kristianisma. Tianareo vakiana ao amin'ny Baiboly ve izany? Apokalypsy 13, 6 ary 8. Tilikambon'ny Babela moderina io. Tsy tsaroanareo ve ny fomba nananganan'i Nimroda, dia io mpihatsaravelatsihy io, an'ilay tilikambo lehibe ka nampandoaviny hetra taminy ny tanàna kely hafa rehetra? Ny Babila sy Babela dia zavatra mitovy ihany. Niova fotsiny ny anarany, eny, arakaraka ny nandrosoany. Fa izao, Roma ankehitriny no Babylona, ary entiny ao Babylona avokoa izao tontolo izao. Ka ny fiombonamben'ny fiangonana maneran-tany no mitondra azy ao, izay hahatonga azy rehetra ireo hiankohoka aminy. Fa handray ny mariky ny bibidia ianareo, nefa tsy tonga saina akory ny amin'izay ataonareo. Satria, fa ireo izay voafehy dia handre ny teny ary hivoaka amin'io. Mifanohitra tokoa ny anaram-piangonana sy ny tenin'Andriamanitra. Tsy mbola nisy teo aminy io, tsy mbola nifampiraharaha teo anivony izy, sady tsy mbola nifampiraharaha tamin'ny anankiray. Tiako raha misy mpahay tantara any eo amiko hoe taiza no efa nisy mpaminany ka novokarin'ny fiangonana. Asehoy amiko hoe taiza Andriamanitra no efa mba hanontany fiangonana izay taorian'ny nahalasa azy ho rafitra. Natao ankilabao io ka maty noho ny fahendrena ara-tsaina avy amin'ny devoly teo amin'ny mpitarika azy ireo ka nolaviny ny tenin'Andriamanitra raha indro izany fa nitombo ho amin'ny fahatanterahan'ny fahalehibiazan'i Kristy. Ankehitriny tonga eo amin'ny lohany izany. Tena mifanohitra. Misaraha amin'io Eva tsy mino io ianareo izay zanaky ny hazavana takariva. Satana, izay andriamanitr'izao taona ratsy izao, tamin'ny fahalalany, no mitarika ny olona hihinana amin'io hazony misy ny tsara sy ny ratsy miharoharo io. Mariho fa Satana, tamin'ny fahalalany no nanosehany ny olona amin'izao taona ratsy izao hihinana amin'io hazony misy ny tsara sy ny ratsy io. Lazainy fa eo am-pananganana sivilizasiona lehibe kokoa ho an'ny Kristiana izy amin'ny fahalalany ny tsara sy ny ratsy. Sivilizasiona lehibe kokoa ho an'ny Kristiana. Fa ilay virjinina kelin'i Kristy, Teny, andian'ondry, ampakarina, dia tsy hiraharaha izay fahalalany. Hanalavitra an'io hatrany izy io. Ka izay, eny, andeha hiresaka ny aminy vetivety. Miandry ny Tompony izy io, sy ny vola tanteliny amin'ny Milenioma. Eny, izay iarahany amin'ilay Mpampakatra Teny, satria ampakarina Teny izy io. Ny fahalalana, miaraka amin'ny sivilizasiona sy ny tena kristianisma dia tena tsy misy ifandraisany. Ny sivilizasiona sy ny tena kristianisma dia tsy misy zavatra ifandraisany na dia kely aza. Avy amin'ny fahalalana ny sivilizasiona, fantatsika rehetra izany, ary ny fahalalana dia Avy tao Edena, voaporofo izany noho ilay zavatra nitoriany tao Edena, ary ny fahalalana no nahatonga ny fahafatesana. Tsy izany ve? Inona no niteraka fahafatesana tao amin'ny saha Edena? Ny fahalalana. Nefa tsy afaka ho avy amin'Andriamanitra izany, ka dia avy amin'ny devoly. Eny, mahafinaritra be izany. Ny fahalalana! Ny siansa, ny fampianarana no sakana lehibe indrindra tamin'izay efa nananan'Andriamanitra. Avy amin'ny devoly io. Eny, hahazo taratasy vitsy any amin'izay, haiko tsara. Miandry azy ireo aho. Jereo hoe aiza no nitondran'ny kolontsaina antsika ankehitriny. Hitanareo? Jereo ny vitan'izany. Aiza no misy antsika? Niankina tamin'ireo zavatra ireo isika tamin'ny fahaizantsika manokana noho ny siansa nananantsika. Hoy ianareo, Ahoana àry Andriamanitra? Heverinao ve fa tsy manam-pahaizana Izy? Oh, tsia! Hanorina ilay karazana sivilizasiona ny manokana eto an-tany Andriamanitra, rehefa haka ny fanapahana eo aminy. Asa tany ity izao tontolo izao ity. Izy ankehitriny no Andriamanitr'ity izao tontolo izao siantifika feno fahalalana ity. Nefa hanorina ilay karazana sivilizasiona ny manokana Andriamanitra. Tsy ho sivilizasiona toy izao io, tsarovy fotsiny izany. Tsy ho arak'izao sivilizasiona ananantsika ankehitriny izao, sanatria izany. Fa hifanaraka amin'ny Teniny sy ny tanjony izany. Satria ho potika ny andriamanitr'ity taona ratsy ankehitriny ity, ary toy izany koa ny fanjakany. Tsy afaka hanana mpitarika tsara kokoa noho izay efa ananan'izao taona moderina ity fahalalana izao dia Satana, ilay mpamadika ny Tenin'Andriamanitra, toy izay efa naizy azy tao amin'ny saha Edena. Kanefa dia olona mpivavaka izay miankina amin'ny fahalalany manokana io, toy ny voalazako teo, hoy ny Ohabolana teny dimy, tsy miankina amin'ny fahalalantsika manokana isika. Tsy maintsy manana Andriamanitra izy ireo noho izy hoe olona. Na dia izany aza, anaovany an'izay tiany izy ireo. Amin'ny maha olombelona, toy izany foana ny olombelona rehetra tamintsika tonga teto, hitantsika fa na dia ny Indianina aza nanompo sampy, masoandro sy ny sisa. Amin'ny maha olombelona, tsy maintsy manana Andriamanitra izy, ka dia tsy maintsy manana ny Andriamaniny ity taonan'ny fahaizana lehibe ity, ka dia lasa ny Andriamanitr'ity izao tontolo izao ity dia lasa ho fahalalana, ny anaram-piangonana, ny siansa, manana ny endriky ny toe-panaraka an'Andriamanitra nefa mandà ny heriny. Mariho fa ataon'ny Andriamaniny ho araka izay tadiaviny izy ireo, mitsiriritra ny amin'ny nofo izy ireo. Ka izay no omeny azy. Te hanao bikini izy ireo, dia avelany izany hataony. Hitanareo? Raha te hanao an'izao sy zato izy ireo, dia avelany atao izany. Tsy misy maharatsy an'io. Mankany am-piangonana izy ireo. Metodista ny reniny, Batista, Pantekotista, Presbyteriana. Avelao fotsiny izy hilamina. Izay no Andriamanitr'ity taona mahira-tsaina sy kinga saina ary scientifique ity. Tsy misy ilàny finoana. Tsy ilainy ny hanaporofo zavatra. Efa voaporofo izany aminy amin'ny fahalalany. E, izahay ny fiangonana lehibe indrindra eto an-tanàna. Ny fahalalana. Ny pastoranay manana mari-pahaizana momba ny lalàna sy ny teolojia. Hitanareo fa tsy misy ilàny finoana. Miankina amin'ny fahalalana izy. Avela miaina amin'izay tiany izy ireo. Rehefa tonga manompo azy amin'ny anaram-piangonana sy ny fanekem-pinoany dia ampy. Voninahitra lehibe ho azy ireo izany, saingy jereo ny amin'io. Ihomezany ny Tenin'Andriamanitra amin'ny filazany an'izay zavatra mifanohitra amin'ny Teny. Sady miezaka izy amin'ny fahalalany ny hanaporofo ara-tsiantifika hoe diso ny Teny. Oh, taona toy inona no iainantsika! Hitanareo ve ny Andriamanitra izao taona izao? Mariho fa miandry anefa Andriamanitra ny fahatanterahan'ny heloko reto Amorita moderina ireto. Aza manahy fa hanana an'i Mosesy novonina izy amin'io fotoana io. Hisy Eksodosy iray eo, indray andro any, ho an'ny tany nampanantenaina. Hisy Mosesy ho avy eo, izay hiantso sy hivoaka hampody ny finoan'ny zanaka ho amin'ny rainy. Ho avy izany indray andro any. Moa hoy ianareo, E, jereo anie ny fivoarana misy! Azo antoka, mbola tsy tanteraka ny heloky ny Amorita. Ho avy izany indray andro any. Avelao izy ireo hamotika ny tenany. Sivilizasiona, fahalalana, mamadika ny Tenin'Andriamanitra ho araka izay fomba itiavany azy manokana. Manao toy izany ny anaram-piangonana rehetra. Satana eo no mitory ny filazantsaran'ny fahalalany manokana eo amin'ny fiangonany. Karazan'olona roa ihany no resahana ao amin'ny Testamenta Vaovao, ny zanak'Andriamanitra sy ny zanaky ny devoly. Fantatrareo ve izany? Tianareo raisina ve ny Soratra Masina mikasika an'io? Jaona voalohany 30, raha ilainareo ny Soratra Masina, hovakiko eto mihitsy izany, efa voasoratra eto. Eny ary. Eny ary! Ny Efesiana 2:2, nantsoina izy ireo hoe ny zanaky ny tsy fanarahana, tahaka an'i Eva, izay tsy nanaraka ny Tenin'Andriamanitra. Ny zanaky ny fanarahana sy ny tsy fanarahana dia tsy misy ifandraisany mihitsy. Koa ahoana no ahafahan'ny ampakarin'i Kristy hikambana amin'ny anaram-piangonana, raha indro fa tsy fanarahana ny Ray nefa fanarahana ny Ray? Ahoana no ahafahan'izany nefa ny Ray dia Teny ary ilay Ray dia Teny voavadika? Ahoana no ahafahan'ny janga sy ny vehivavy madio hifanaiky hiara-dia? Tsy hainy atao izany. Tsy misy fiombonana mihitsy eo amin'izy ireo. Mivoaha eo anivony ianareo. Avy amin'ny devoly izany. Io no mariky ny bibidia. Mirona ho ao amin'izany ankehitriny ny anaram-piangonana rehetra, na iza izany na iza amiko. Andriamanitra dia eo am-pakana, tsy anaram-piangonana, fa vahoaka hitondra ny anarany. Tsy handray an'ireto fahamarinana ireto ny anaram-piangonana. Olona anankiray manokana izay afaka hahita an'Andriamanitra no ilainy, dia izay hijery ny teniny ka hino izany, ary tsy mpikambana amin'ny rafi-pivavahana, izay mivelona ho an'Andriamanitra, fa tsy ho an'ny rafi-pivavahana, dia ny fahendrena ara-tsaina avy amin'izay eveka na izay zavatra nampianatra an'io. Marina izany. Ny zanaky ny tsy fanarahana sy ny zanaky ny fanarahana dia tsy misy ifandraisany mihitsy. Ny iray dia an'ny hazavan'ny andro, ilay iray hafa an'ny alina sy ny haizina. Taona ratsy ity taonan'ny haizina ratsy ity, ireo lanonana amin'ny alina, ireo fandihizana, nefa dia mpikambana amin'ny fiangonana. Eken'ny Andriamaniny izany. Tsy misy manameloka azy mihitsy io, tsy misy manelingelina azy. Eh, tsy mahatsiaro meloka raha manapa-bolo, hoy ity vehivavy iray. Ah, tsy manimba ny feon'ny fieritreretako izany. Tsisy feon'ny fieritreretana toy ny tsy ananan'ny menarana valahana izy io. Marina izany. Azo antoka fa tsia. Tsy fantany akory izay hoe feon'ny fieritreretana. Tonga mafy fo loatra izy io, ka lasa tsy hainy akory aza ny amin'io. Marina izany. Itsakitsahany etsy sy eroa ny Tenin'Andriamanitra. Ataony hoe, Eh, karazana fisainana lany andro izany. Aza mankeny, andian'olona mitabataba sy be tanetana fotsiny io dia izay. Hein! Tsy mahalala akory ny amin' Andriamanitra toy ny tsy fahalalany notanto ny alina Egyptiana. Izany tokoa. Marina izany. Manana ny endriky ny toe-panaraka an' Andriamanitra, nefa mandà ny heriny. Ireny koa dia lavina, satria ireny no mandeha mitety trano ka mitarika an'ireo vehivavy adaladala. Oh, ry malala, ianao tokony hanao an'izao, oh, ry malala, ataoko fa ilay mpitory-teninao ratsy efa lany andro etsy iny, raha toa ianao, oh, hahafinaritra ny fijery anao raha manao kny, na tsy mety antsoinareo azy, ianao raha manao an'izao rehetra izao, na tia na ny hafa koa, eh, tsy mampaninona ny olona anie izay sigara kely, mpikambana fiangonana, ary fantatrao fa andrandraina toy ny hafa rehetra ihany ny fiangonanay, aza mino an'io manja maso ratsy mpandainga io. Mandainga aminareo izy. Marina izany. Eny, tompoko. Eken'ny Andriamaniny izany. Oh, heveriny fa mahafinaritra io, ary tian'izy ireo tsotr'izao izy noho izany. E, hiady hevitra aminareo izy ireo. Hitsangana avy hatrany eo izy ka hifamaly aminareo, ny amin'io. Eny, azo antoka fa Satana dia nijoro nifanatrika mihitsy tamin'i Jesosy Kristy, ilay Teny, ary niezaka nilaza hoe, Voasoratra hoe. Ary teo izy, ilay Tenin'Andriamanitra voamarina, hoy izy, Mankanesa ao ivohako, ry Satana. Mandrosoa fotsiny ary manaova toy izany. Toa ity sakaiza nilaza tamiko indray mandeha hoe, Eny, raha inoanao ho marina ny batisan'ny Fanahy Masina ka inoanao fa anananao izany, hoy izy, dia ataovy jamba aho. Mpitory teny izy io. Hoy izy, Ataovy jamba aho. Hoy izy, Paoly anie ka nanajamba olona indray mandeha. Hoy aho, Ramose, ahoana no ahafahako hanajamba anao nefa efa jamba ianao? Ahoana no ahafahako mamono anao nefa efa maty? Hoy izy, Za? Mahita tsara mihitsy ny masoko. Hoy aho, Niara-nofo izany, nefa jamba ihany ianao. Tena tsy marina izany. Tsy mandika an'ireo zavatra ireo ny Baiboly. Miteny isika rehefa miteny ny Baiboly, ary mangina isika rehefa mangina izany. Hoy aho, Eny ary, rehefa indro Elia fa tany Dotana. Eny, indro fa tonga nihodidina teo avokoa ny miaramilan'ny Syriana. Dia nihazakazaka teo ilay mpanompo nanao hoe, Ô ry kaky, hozy, ry kaky, hozy, voadidin'ny Syriana isika. Nikosokoso-maso Elia, dia nifoha ka nanao hoe, Ny momba antsika dia be noho ny momba azy ireo. Hozy, Tsy mahita an'iza n'iza aho, hozy, Andriamanitra ô, sokafy ny masony. Eny, jamba izy teo. Dia nijery ny nanodidina an'io mpaminany zokiolona io sy niteny amin'ny tendrombohitra izy, ary feno anjely sy kalesy afo ary soavaly afo teo. Dia nankeo izy, ary hoy ny Baiboly, nataony nahajambeny ireo. Jamba tamin'ny inona? Taminy. Nivoaka teo izy, nanao hoe, Mitady an'i Elia ve ianareo? Eny, mitady azy izahay, hoy izy, manaraha, fa asehoko anareo ny misy azy. Elia no nitarika azy ireo hankeo amin'i Elia. Jamba! Hoy aho, Fantatrao ny zavatra holazaiko aminao? Ilay nolazain'ny Tompoko tamin'ny rainao ihany, Mankanesa aho hivohako. Ehe, ehe. Mariho fa ny zanaky ny fanarahana sy ny tsy fanarahana dia tsy misy ifandraisany mihitsy. Ny an'ny tsy fanarahana dia manompo ny andriamaniny. Oh, oh, ireo inoanay ny Baiboly, eny, azo miharoharo io. Hitanareo fa izao tontolo izao sy ny fahalalany no niampy teo amin'io, ilay hazon'i Satana miharoharo. Eny, naka teo amin'ny hazon'i Satana ravehivavy, dia ilay tsara sy ratsy. Oh, inoanay ny Teny, izany mihitsy, nefa tsy izy rehetra. Nino ny Teny ihany koa Eva, saingy navelany, navelany haka ny hazon'i Satana, ka namadika kely an'io. Izay no zava-nisy. Raha misy manampy teny iray na manaisotra teny iray amin'io, mbola tsy miova izy omaly sy anio ary mandrakizay. Mariho. Marina izany. An'ny aizina izao taona ratsy izao, na dia mpikambana amin'ny fiangonana aza. Ny Andriamaniny, izay no antony itiavan'izy ireo azy, dia ilay fomba amelany azy hanao an'io, tsy misy manameloka azy, tsy misy manelingelina azy, fa rehefa mpikambana amin'ny fiangonana fotsiny dia efa izay. Toy izany koa no nampianarin'i Balama ny fiangonana. Andeha isika iray, mitovy ihany isika e! Io no hafetseny farany. Tsy namela azy ireo mihitsy Andriamanitra noho ny finoany an'io karazana lainga io. Tsarovy fa ota tsy azahoana famelan-keloka izany. Intelo izany no ao amin'ny Baiboly, ho an'izay rehetra olona manampy teny iray izay fandikany manokana ny Tenin'Andriamanitra taorian'ny efa nanamarinana an'io marina. Tao amin'ny saha Edena. Tena tao amin'ny saha Edena. Teny iray niampy no niteraka fahafatesana. Rehefa nanampy teny Balama hoe mitovy ihany isika e! Izy ireo, tsy navelan'Andriamanitra mihitsy ny Israely tamin'io. Ringana tanan'efitra ny tsirairay tamin'izy ireo, ankoatra an'ireo telo izay navoakan'Andriamanitra. Fa hoy Jesosy, izy ireo, izy rehetra dia maty, fisarahana mandrakizay izany. Vita tanteraka ny aminy. Tsy nahazo famelana intsony. Ota tsy nahazo famelan-keloka io. Tsy navela mihitsy izy ireo. Oh la! Mandosirana izany, ry zanaky ny hazavana takariva. Hitanareo ve ankehitriny hoe iza no mpitarika an'izao taona moderina sy mpivavaka ratsy izao? Ny devoly io. Ilay maka an'io hazon'ny tsara sy ny ratsy io ka mametraka an'izany eo. Dia mariho fa entiny eo amin'ny fiombona-be ekiomenika io fiangonana vadiny tsara tarehy io mba hivady aminy. Tena mazava izany. Ilay fiangonan'ny siantifika tsara tarehy miaraka amin'izay, izay, izay diplaoma rehetra mety ho azo, ny mari-pahaizana avy amin'ny Eglise de Christ, ny mari-pahaizana avy amin'ny Batista, Presbyteriana, Pantekotista, sy ny sisa. Entiny eo izy rehetra, miaraka amin'ireo fitafy miravaka sy ireo fiangonana vaventy, dia mankao amin'ny fiangonam-be ekiomenika ny rehetra. Iray ihany isika e! Tsy navela mihitsy izy ireo. Ny anaram-piangonana, ny fitondrana ny mariky ny anaram-piangonana, io no mariky ny bibidia. Efa nijery tsara ny amin'io isika, ny fanaovana an'io. Mandosirana izany, rankizy, mandosirana izany. Hitanareo? Fiangonana lehibe sy tsara tarehy ho amin'ny fanambadiana ekomenika sady mitondra ny marikany, ny sorta. Eny, ny fiakanjon'izao tontolo izao, sexy, manjamaso, mpianatry ny devoly mahay mihitsy mba hahazoany an'ireo zanaka lahin'Andriamanitra. Ampivady ny tovolahy iray izay nateraka ho tsara amin'io karazana ratsy fitondrantena toy izany io. Marina izany. Inona no, hoy ianareo, no manapa-bolo, inona ny ifandraisan'izany? Ry rahalahy, avelao aho hijanona kely eto. Tsapako tsotra izao fa misy tsy faly amin'izany, angamba olona mifandray an-tariby any lavitra any izany. Henoy! Ho an'ny vehivavy, ny volo dia voady nazirita. Voady nazirita ho an'i Samsona ny volo. Ary raha misy vehivavy manapaka ny volony dia laviny tanteraka ny voady maha nazirita azy ny amin'ny hoe ampakarin'i Kristy izy. Satria ny eo, io zavatra anankiray io no hanimbany ny endri-javatra rehetra. Marina izany. Ny Nazirita dia olona voatokana ho amin'ny tanjony iray. Tsy izany ve? Samsona dia voatokana tamin'ny fotoana iray sy ho amin'ny tanjony iray, ka dia nanana volo lava izy. Ny vehivavy izay zanak'Andriamanitra dia hamela ny volony hitsiry mba hanehoana fa voatokana ho an'ny Tenin'Andriamanitra rehetra izy. Raha tapahana izany, na toy inona amiko mety handihizana, hirany, ao amin'ny antoko-mpihira, hiterenany amin'ny teny tsy fantatra, betsaka izany etsy sy eroa, na manao an'io karazana fanampiana ny fiarahamonina rehetra io, efa maty izy. Fa izao no lazain'ny Tompo izany, dia ny Tenin'Andriamanitra. Korintiana voalohany 14. Ie. Nolaviny ny voady maha Nazirita azy, ary nivaro-tena amin'ny Andriamanitr'izao taona moderina izao izy. Izay no ataony. Koa henatra ho anareo ry ramatoa na ry vehivavy. Tena mpamandrika ny zanaka lahin'Andriamanitra izy ireny, toy ny efa nisy, araka izay nolazain'i Jesosy tahaka ny tamin'ny andron'i Noa, Tsara tarehy ny vehivavy ka nanomboka naka vady teo anivon'ny zanaka lahin'Andriamanitra. Dia ho tahaka izany amin'ny fiverenan'ny Zanak'olona. Ka ataon'ny Andriamanitr'izy ireo ho lehibe izany, mahafinaritra, siantifika, misy fahalalana, ny lamaodin'i Hollywood, volavolainy ao amin'ny fivarotany ihany, eny e. Sy ireo karazan-javatra tsy misy ilàna azy eny, izay hainareo tsara. Ary izy io, ny fiangonana, dia tena tia an'io tsotra izao. Oh la! Tiako hampahafantarina anao fa Metodista aho, Presbyteriana aho. Manan-tsaina kokoa ny pastoranay ka tsy hilaza zavatra toy izany, nefa tsy manan-tsaina ampy izy mba hilaza izay zavatra lazain'Andriamanitra. Hitanareo? Izy io, ny fiangonana, dia manompo an'io tsotra izao. Tiany izany. Fa io mihitsy no notadiaviny. Tsy te hikambana amin'ny zavatra hafa mihitsy izy ry rahalahy na hiditra amin'ny zavatra izay tsy ahafahany manao araka ireny Jezebela moderina ireny satria efa izay ny toetra ao anatiny. Ahoana no ahafahanareo hanana toetra izay iza no mahay manampy na dia hakiho iray aza amin'ny halavany? Raha teraka ho 1.50 metatra ny halavanao dia tsy ho 1.80 mihitsy. Oh ie, toy ilay milina manalava nataon'i Bob Clibborn. Koa henoy, ralehilahy, ry andiana Ricky. Raha nateraka ho lehilahy ianareo, dia manaova toy ny lehilahy. Ireny sanga miraraka amin'ny tavanareo ireny, sady miolakolana anehoana hajejoana, eny, ry taranaka menarana voavadika. Inona loatra no mahazo anareo e? Hitsara an'ity firenena ity amin'ny afo ny Andriamanitro indray andro any. Alentiny ao amin'ny fanambanin'ny ranomasina io. Efa atomotra ny oran'ny fitsarana. Ho rava avokoa izao tontolo izao. Fivavahana voavadika. Olombelona voavadika. Tsy mahalala akory ny lehilahy hoe lahy sa vavy. Tsy mahalala ihany koa ny vehivavy. Mijoro eny sady manao salopetin-dehilahy na ireny karazana short kely ratsy ireny akanjo izay ny fihetsiny rehetra sy ny bikan'ny vatany nefa milaza tena ho kristianina. Tsy ramatoa akory aza izy io ka dia aza resahana ny hoe kristianina. Mpivaro-tena ampiasain'i Satana eny amin'ny arabe io, omen'i Satana saina mba handefa an'ireo zanak'alan'Andriamanitra any amin'ny helo, ka hanatanteraka ny teny nolazain'i Jesosy fa hisy. Tsy te hilaza an'izany aho, nefa nilaza an'io Izy, na izany na tsy izany. Hitanareo ve àry ny niavian'io fanahy mpivavaka io, ilay hazo miharoharo? Ny hoe inona no tsy mety amin'ireny pataloha miroraka ireny e, na izay mety antsoinareo azy pataloha bory e, na izay iantsoana azy. Milaza ny Baiboly hoe izay vehivavy manao fitafian-dehilahy dia fahavetavetana eo mason'Andriamanitra. Hoy ny Baiboly izany. Ary izay vehivavy manapaka ny volony dia mahafa-boninahitra ny lohany. Ary na dia ny tena fahotana ho an'ny vehivavy ny hanolotra vavaka nefa fohy volo, milaza izany ny Baiboly. Ny mivavaka eo imason'ny olona nefa tsy misarona ny lohany. Ary ny, hoy ianareo, manao satroka, ry mpiatsara velatsihy, izay mampianatra zavatra toy izany ny vehivavy. Nefa hoy ny Baiboly, ny volony no nomena azy ho fisaronana, fa tsy izay satroka nataon'olona. Izay no voalazan'ny Baiboly. Tsy tompon'andraikitra, tompon'andraikitra fotsiny aho ny hanambara ny fahamarinana. Aza mba ho tsy mahatoky araka izay lazain'ny Baiboly, manatsaso ny Tenin'Andriamanitra mba hifanarahana na hamaliana ny takian'ilay andiana Riketa. Ananako eto ny teny hoe Evil. Nosoratako hoe Elvis ny ahy fa tsy Evil, fa saika mitovy ihany izany. Ny teny Elvis dia midika hoe saka. Ary ny teny Ricky dia midika hoe voalavo. Raha miteny ianareo hoe Ricky kely dia izao izany, ry voalavo kely, fa izay antsoinareo azy dia izay no maha izy azy. Raha izay no anaran'ny zanakareo dia soloy faingana izany noho ny amin'ny filazantsara. Aza omena anarana ny ankizy. Tsy mbola nare anarana toy izany mihitsy ianareo tao amin'ny Baiboly na tamin'ny taona hafa rehetra. Anarana ho an'izao taona izao io. Raha efa nisy ny voalavo sy ny saka voavadika dia ireo izany. Ireo rehetra aman-tapitrisany dolara ny disc jockey, ireny tanora mivoaka eny ireny, izay tsy mahavita akory ny mankany any an-tsekoly raha tsy manao zavatra eny amin'ny sofiny ary asiana radio kely maneno any am-paosiny manao hoe boum boum. Oh, tonga ao an-trano izy ireo ary izay nanao, ary ry zazalahy ireo no nanao izay nandokoana ny tranoko etsy. Hoy izahay, esory eto io zavatra io, raha tsy vitanareo ny asa tsy misy an'io dia ajanony ny asa. Nakizitina loatra izany ka tsy vitako ny nijanona nanodidina teo. Natokanay ho an'Andriamanitra ity toerana ity. Tsy mila an'io karazana boogie-woogie izay fady alaz'izao andro farany izao manodidina eto izahay. Hoy aho, vonoy io na ajanony ny asa. Mariho fa mpivavaka izy ireo na dia izany aza. Oh, izany mihitsy, mpankany am-piangonana ary mijanona eo amin'ny toeram-pidirana mihaino boogie-woogie. Izao koa, mariho fa eo amin'ny fiafarany ihany koa ilay teny ampakarin'i Kristy. Raha iny fa hitantsika ny fironan'ny antikristy, izay nanomboka tany aloha tany ary tonga hatreo amin'izay hiafarany ankehitriny, fa ny Fiombonambe Ekiomenika no hisian'ny loha ara-pivavahana. Ary ilay fiangonana kely izay nanivatsiva teo ihany koa ilay teny ampakarin'i Kristy namakivaky an'ireo taona ireo dia tonga eo amin'ny loha, satria ho tafaray indray amin'ilay vadiny izy io. Izay hatrany, toy ny fiangonana sy ny zavatra hafa rehetra, hikambana izany, ny vary, ny zavatra hafa rehetra, dia miverina eo amin'ny lohany, dia eo amin'izay niaingàny. Tahaka an'i Kaina sy Abela, ny ampakarina teny dia hifarana ao amin'ny maha-izy an'ilay Tenin'Andriamanitra tonga voaseho amin'izao taona ratsy ivelomantsika izao. Hitanareo ve ny toerana hiafarany io? Ary tsy ho ela Satana dia haka an'ilay vadiny manam-pahaizana ary hanandratra an'io olo-malaza io, dia ilay antikristy, ilay fanapahana ambony, ka hametraka azy eo amin'ny seza fiandrianana, ary ny olona rehetra dia ho gaga ny aminy. Dia ho tonga Kristy avy eo, nefa tsy afaka hoe samy ho eo izy roa, fa ny fanjakany dia hoesorina, horavana izy. Ary Kristy, ilay Tenin'Andriamanitra. Fa ny vehivavy dia ampahan'ny tenan-dralehilahy. Tsy roa akory izy ireo fa iray. Ary ny Ampakarina, ilay Fiangonana Teny, olona nantsoina hivoaka avy etsy sy eroa noho ny Anarany, dia iray ao amin'ny tenan'i Jesosy Kristy. Fa hoesorina sy horavana ny fanjakan'ny antikristy, ary haka ny seza fiandrianan'i Kristy, dia hipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'i Davida rainy, ka hanjaka eto an-tany mandritra ny 1000 taona, avy eo haneho amin'Andriamanitra an'ilay Fiangonana tsy misy pentimpentina sady tsy misy tsiny. Ie. Ankehitriny, Mariho fa ilay volony lava dia voady nazirita ho an'ny Teny. Hanome endrika ny amin'ny Ampakarin'i Kristy aho eto. Efa nomentsika ny endriky ny antikristy, ny misy azy, izay mpivavaka, sy ny sisa, siansa. Ankehitriny, ilay Ampakarin'i Kristy kely sy manetry tena dia mino ny Teny tsotra izao, na iza izy io, isam-batan'olona izany. Antenaiko ary matoky aho fa maro aminy no mipetraka manatrika eto, maro aminy no mihaino an'izao, ary antenaiko izany ho ahy ary ho an'ny tsirairay aminareo rehetra no ampahan'io ampakarina io. Antenaiko fa maro, fa hisy izany, ka izay rehetra voalahatra dia ho isany, satria efa toetran'izy ireo io, fa izy ireo, hitanareo, ny Teny ihany no afaka hanaiky ny Teny. Tsy afaka hanaiky anaram-piangonana izany na izay zavatra voavadika, mahalala kokoa noho izany io, fa Teny io. Hitanareo? Tsy afaka hanaiky zavatra hafa. Ny vary dia tsy afaka ho zavatra hafa ankoatry ny vary. Ny andohany dia vary, aty am-parany izy dia ho vary. Ary ny ahi-dratsy dia tsy afaka ho vary mihitsy na dia voatondraky ny hosotry iray ihany aza. Hitanareo? Nefa tsy vary izany. Toy ilay voalazako indray andro iny ny amin'ilay hazo nisy sampany isan-karazany. Ny volony lava, izay voady nazirita, dia maneho fa vita voady tamin'Andriamanitra izy io. Ilay fitafiany mahafinaritra ny amin'ny teny fampanantenany ho an'ilay taona ivelomany no mandrakotra azy manodidina. Ka Izy ihany no manamarina azy io, ny amin'ny Hebreo 13:8, Jesosy Kristy no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Eny, ampahan'ny teny mpampakatra izy io ka mahatoky aminy amin'ny lafiny rehetra. Jereo ankehitriny. Raha misy vehivavy mivoaka eny nefa vadin'ny lehilahy iray, ka mivoaka eny ary mifankatia amin'ny lehilahy hafa sady nanao izay niarahany taminy ary mivelona eo amin'ny vadiny, dia tokony horoahana izy io. Tsy izany ve? Tokony ho mahatoky aminy izy, satria efa vita voady taminy. Ary ny ampakarin'i Kristy dia efa vita voady tamin'i Kristy, ary Izy dia ny Teny. Tsy hipi-maso amin'ny hafa akory aza. Tsy tokony hipi-maso amin'ny lehilahy hafa akory raha vehivavy. Tsy tokony hanao fihetsika izy na hanana fihetseham-po aminy mihitsy, satria ampakarin'ny mpampakatra anankiray tokoa izy io. Tsy ilainay mihitsy ilay azonareo miharoharo ny anaram-piangonanareo. Aoka hatoky amin'i Kristy ilay Teny. Hanamarina an'io ho marina Izy. Tsia, tompoko. Tsy hanana fihetseham-po akory aza izay anehoany fitiavana Aminy, ka tsy hikambana ho isany na ny toy izany, na hamela anareo ho eny an-tsandriny, na eo ambany fiahiany, na hiresadresaka hisarika anareo ho amin'izao na ho amin'izato. Feo tokana ihany no henoinareo, ny ondriko mihaino ny feoko, ny vahiny tsy mba, inona moa ny feony? Ny feon'ny olona iray dia ny teniny. Ary ity izany, ny Baiboly, tsy misy teny azo ampiana amin'ity na esorina amin'ity, aza miala fotsiny amin'io feo io, ny vahiny dia tsy arahany ny anaram-piangonana. Fa ampahan'ny mpampakatra izy io, ka matoky aminy amin'ny lafiny rehetra, miandry ny fampakaram-bady Tafaray, tsy amin'ny Fiangonambe Ekiomenika, fa ao an-danitra amin'ny fanasan'ny fampakaram-bady. Efa nomena azy io ny, ho an'ny fiangonantsika ihany izao, ny, efa nomena azy io, ary efa voambara taminy ireo tombo-kase fito izay zava-miafina ao amin'ny Baiboly. Hitanareo? Hitany ny fahadalan'ilay mpamitaka. Izay tena manakaiky ny fahamarinana, izay hamitaka ny olom-boafidy raha azony atao. Hitany izany. Izy io, hitanareo ve ireo fanahy roa mifanohitra izay am-perinasa amin'izao taona ratsy izao? Hitanareo ve izany? Samy tena mpivavaka, Kaina sy Abela. Tonga eo amin'ny hafarany indray ireo fanahy ireo, nefa mbola toy ny tamin'ny andohany ihany. Ny anankiray dia manompo amin'ny fahatsaran'endrika, amin'ny fahalalana, amin'ny fianarana, amin'ny siansa ary amin'ny kolontsaina. Fa ilay anankiray amin'ny finoana ny fanambarana ny Tenin'Andriamanitra. Samy ato amin'ity trano ity ireo anankiroa ireo anio maraina. Hum. Marina izany. Ny fanambarana na ny finoana ny Teniny dia tsy midera tena ho mahalala, dia izay tena kristianina marina. Hoy ireo, Anananao ve ny, anananao ve ny diplaoma doctorat? Tsy midera tena izy. I, inoako ny Teniny. Hitanareo? Tsy mba midera tena, tsy midera tena ho nianatra, tsy mikambana amin'izay mety ho anaram-piangonana na izay fikambanana na izay fitokoana, fa an'i Kristy izy io. Vadiny izy io. Fa tsy hoe vadin'ny fiangonana. Mpijangajanga io. Milaza ny Baiboly fa janga io ary reniny mpijangajanga. Ka miara-mivory izy rehetra ary manao fijangajangana iray ihany. Fa izany karazam-behivavy izany dia vehivavy tsy mahatoky amin'ny vadiny, fa midera tena izy hoe Kristy no vadiny, nefa mpikambana amin'ny anaram-piangonana. Fahadalana re izany. An'i Kristy isika. Nefa amin'ny fanekena io vehivavy kelin'ny finoana io, izay mivelona am-pinoana, ilay ampakarina, dia ilay olona etsy sy etsy, eroa, any amin'ny toeran-kafa, any amin'ny fiangonana hafa, any amin'ny anaram-piangonana hafa, na inona izany, any amin'izay tsy inoany ny Tenin'Andriamanitra. Mankatò izy, miandry am-pitiavana ny fanamarinana ny fampanantenana ho an'izao taona izao. Miandry an'izany izy io. Ampahan'ity teny ity izy io. Sady miandry ny fiainany haneho an'ity teny ity. Ry rahalahy, tsy hitanareo ve izany? Antenaiko fa tsy handalo fotsiny eo aminareo izany. Miandry ary ilay vatana, izany hoe ny Teny, miandry fiainana, izany hoe ny Fanahy, mba hanamarina na hamelona an'io. Izay no zavatra andrasany. Tsy hisy aina hafa hiasa ao aminy. Tsy afaka ho velon'aina amin'ny fomba hafa izy io, na izany aza, tsapany fa eo izany, ary fantany fa hitranga io, dia iny fa nitranga izany, ka dia mifoha izy. Hoy Andriamanitra, Misia, dia indro izy io fa mivoaka, toa ilay efa nivoaka tamin'ny voalohany ihany. Zanaky ny tsy fanarahana, midika ho fanarahana, ny tsy fanarahana dia midika ho mpiodina. Nojereko tao amin'ny rakibolana izany, ananako antoka. Mpiodina, miodina manohitra inona? Ny Tenin'Andriamanitra voambara, tahaka an'i Kaina nanambara, niodina nanohitra ny fanambarana nambaran'i Abela, izay voamarin'Andriamanitra ho fahamarinana. Fa niodina nanohitra an'io Kaina ka namono ny rahalahiny. Ireo Fariseo, izay nanana ny fahalalany araka ny anaram-piangonana ny amin'izay naha-izy ny Tenin'Andriamanitra, dia lehilahy voafantina tsara, nefa niodina nanohitra ny Tenin'Andriamanitra voamarina izay tonga voaseho tamin'io andro io, Jesosy Kristy, ka namono azy. Tsy izany ve? Izay no hoe zanaky ny tsy fanarahana, mpiodina, manohitra ny Tenin'Andriamanitra. Eny, hitanareo ve ny misy azy ireo? Oh, efa lasa ny andron'ny fahagagana, niova Jesosy Kristy e, tsy misy intsony izany batisan'ny Fanahy Masina izany, fandalana avokoa io rehetra io. Hitanareo? Mpiodina. Tsy ilainy ny hilaza zavatra roa, ny iray ihany no lazainy dia efa ampy. Izany ny fiodinana eo mihitsy. Tsy afaka lazaina ny hoe tsy manana maso ianareo, hoe tsy manana sofina, tsy maintsy ilay vatana rehetra no raisinareo, ny teny rehetra. Hitanareo? Ny Fanahy Masina dia miantso hoe, Mivoaha eo aminy, aza miombona amin'ny dogman'ny anaram-piangonany, raha indro izy fa mihomehy sy manamavo ny Tenin'Andriamanitra ho an'izao andro izao. Fa Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Tsarovy tsara, ho azony ny valiny. Aza manahy. Ho azony ny valiny. Hoy ny Baiboly, ny Efesiana 34, raha tianareo raisina an-tsoratra. Efesiana 34, manao hoe, Andriamanitra tsy azo vazivaziana, fa izay afafin'ny olona dia izay koa no jinjainy. Tsy afaka hamazivazy sy hanimbaziba izy ireo ka hilaza an'ireo zavatra ireo nefa hiala maina amin'izany, toy ny mofo eo ambonin'ny rano, hiverina izany. Vadin'ny devoly izy io. Voarakotry ny fahalalany ara-pivavahana izay feno fitiavana ota ho an'izao taona ratsy izao, mba hamitahany anareo. Oh la! Hafetsena tanteraka na ny anaram-piangonan'ny fanahy mamitaka noho ny fahalalana siantifika sy ny sivilizasiona moderina. Midera tena! Hamarana isika afaka minitra vitsy. Tsy maintsy hijanona aho satria tsy vitako ny handray an'io rehetra io, hitanareo. Midera tena ho manorina tontolo lehibe ho anareo mba hivelomana izy. Midera tena izy hoe eo amin'ny sivilizasionany, nanangana fiangonana mahafinaritra maro izy, ireo kolejy, ireo sekoly, ireo hopitaly, ireo fitoeram-boky, ka ho fanampiana ny olona mandra-paha. Nefa tsy eo amin'izany ny Tenin'Andriamanitra. Nataony izany. Noporofoiny fa vitany ny hanao an'io. Ka dia lavo tao amin'izany ny olona. Eny, tompoko. Ireo sekoly, ireo anaram-piangonana, kolontsaina, olona miakanjo mihaja, olona misakafo tsara. Aleoko kokoa milahatra mofo nefa mifanitsy amin'Andriamanitra, toy izay hihinana akoho voaendy intelo isan'andro nefa mpikambana amin'ny mpijangajanga toy izany. Tsarovy fa atomotra ny ora izay hiavian'ny marika, na ianareo ao anatiny na ho ety ivelany. Ho tonga toy ny mpangalatra amin'ny alina izany, handrombaka anareo tampoka eo izany, dia ho eo ianareo, tsy misy fomba hivoahana amin'izany intsony eo, efa voarainareo ilay izy. Mivoaha avy ao! Nisy anjely nidina avy tany an-danitra, ary namirapiratra ny tavany, sady nika mafy tamin'ny olona, nampihorohoro ny tany izany. Mivoaha ao Babylona, satria rava izy! Aza miombona loza aminy, ry oloko! Mivoaha ao aminy! Mivoaha! Tsy vao novakintsika tao amin'ny Teny va izany vao tsy ela? Ny anjely dia iraka, hitanareo, izay midina. Mariho fa hoy ny Fanahy Masina, Mivoaha ao aminy, mba tsy hiombonanareo aminy. Ankehitriny, nanorina an'ireo zavatra ireo izy, nanorina fiangonana lehibe maro, nanorina kolejy, sekoly maro, dia nalainy ny olona ary nampianariny mba ho ao amin'izay antsoiny hoe sivilizasiona tsara kokoa, ka nampianariny tamin'ny sivilizasiona moderina izay nitondra azy ireo ho ao amin'ny lavaky ny fahafatesana, noho ny fahalalana izay lavitra an'Andriamanitra sy ny Teniny. Tsy hitanareo ve ny fandehan'io rehetra io? Hitanareo ve izany, ry fiangonana? Ianareo any ivelany any, raha mazava aminareo any amin'izay ivorianareo any izany, manaova amen, dia hahafantatra ny toerana ijoroanareo ny sisa amin'izy ireo. Hitanareo? Natao izany, izy io, izany hoe ny andriamanitr'ity tany ity, fa nanorina an'ireo kolejy izy, nanorina an'ireo oniversite, nanorina an'ireo hopitaly, nanorina an'ireo fitoeram-boky, nanorina an'ireo zavatra rehetra ireo mba ho fanampiana ny olona mandra-paha izay ampy hamitahany azy ireo tsara mba hialany lavitra an'io Teny io. Ary aiza no itarihany azy ireo? Hivarina ao amin'ny fahafatesana ny fiangonana rehetra eto amin'izao tontolo izao. Satria nilaza Andriamanitra fa hodorany ilay janga sy ireo zanany amin'ny afo tsy mety levona. Mivoaha ao aminy ry olona, aza mety ho tratra ao amin'izany. Mialà faingana amin'io zavatra io araka izay azonareo atao. Noho ny fahalalany ara-tsiantifika dia vita ny manao an'io. Eny, mariho fa tsy eo aminy ny Tenin'Andriamanitra. Tsy nandidy antsika mihitsy Andriamanitra ny hankeny ka hanao sekoly. Tsy mbola. Tsy nilaza tamintsika mihitsy Izy mba hanorina hopitaly. Tsara izy ireny. Tsy nilaza tamintsika mihitsy Izy mba hanorina fitoeram-boky. Tsia, tompoko. Tsy mbola. Hoy Izy, Torio ny filazantsara. Fa ny filazantsara dia fampisehoana, fanehoana ny herin'ny Fanahy Masina. Hoy Paoly, fa ny filazantsara dia tsy tonga teo amintsika tamin'ny teny ihany, fa tamin'ny alalan'ny fampisehoana sy ny fanehoan'ny Fanahy Masina. Hoy Paoly, Tsy tonga teo aminareo tamin'ny teny fahendrena mahataona avy amin'izay mpampianatra sy ny sisa aho, fa tonga teo aminareo tamin'ny hery sy ny fanehoan'ny Fanahy Masina, mba tsy hiorenan'ny finoanareo amin'ny fahendrena na ny fahalalan'olona amin'izao tontolo izao, fa amin'ny herin'ny fitsanganan'i Jesosy Kristy, satria velona Izy sady tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Hanampy antsika hino ny toy izany anie Andriamanitra, ary Andriamanitra no manamarina an'io zavatra io ihany toy izay efa nataony. Sakanany ianareo tsy hahita ny tena fanambarana sy finoana ny Tenin'Andriamanitra izay voabara sy voamarina amin'izao andro izao, amin'ny alalan'ireo sekoliny, ireo fitoeram-bokiny, ireo haisoratra, ireo hopitaly, sy ny sisa. Hitanareo? Alaviriny amin'io ianareo. Ataony ny fandikany ankehitriny toy izay nataony tamin'i Farao, ezahany hanalavirana anareo amin'ny fahitana ny dikan'ny teny voamarina ho an'ny taonan'ny hazavana takariva izay nampanantenainy. Voamarina sy voaporofo, nezahany izany tamin'ny fahalalany sy ireo sekoly sy ireo olona nianatra kokoa sy ireo fahaiza-miaina sy ny sisa mba hanakanany anareo tsy hahita an'io. Ataony io rehetra io mba tsy hijerenareo an'izany, ka hahitanareo fa Jesosy Kristy io. Ahoana no nahalalanareo fa Jesosy Kristy io? Izy dia Teny, fa Izy no Teny ho an'izao taona izao, ary ny amin'izao taona izao efa voalaza fa io no hisy amin'izao taona izao, ary indro fa mitranga izany. Hitanareo? Hitanareo? Miezaka manao an'izay azony atao Izy mba hanakanany anareo tsy hahita an'io. Apetany eo amin'io izay anarana maloto rehetra hitany, hitanareo. Hiantsa an'io izy hoe Holirolera sy ny hafa koa, nantsoiny hoe Belzeboba Jesosy, ary na ny tompon-trano no nataony hoe Belzeboba, impiry lavitra no iantsoany ny mpianatra. Hitanareo? Hitanareo fa miezaka izy ny hanakana anareo tsy hahita ny tena dikan'ny teny, tsy hoe, hitanareo fa omeny dikany io, ka lazainy hoe izao ny dikan'io. Hoy Andriamanitra, Nampanantena Aho fa amin'ny andro farany dia hirahako aminareo ny Malakia 4. Tsy mila fandikana izany, nataony io. Hoy Izy, Fa tahaka ny tamin'ny andron'i Lota, ho tahaka an'i Sodoma no hisy an'izao tontolo izao, ary amin'io fotoana io, eo amin'izany no hanehoako ny Zanak'olona, eo mihitsy. Hitantsika ireo karazana fakan-tahaka rehetra ny amin'io sy ny maro hafa, nefa dia ananantsika ilay tena izy, izay koa, hitanareo, nolazainy fa hatao izany, nilaza izy fa hipoitra ny antikristy ka hamitaka ny olom-boafidy mihitsy raha azony atao, nefa hoy izy, avelao ihany izy ireo, avelao ihany izy hanao ny ataony, fa ho voaseho ny hadalany. Nahoana? Ny fizahan-toetra omen'ny teny no manaporofo an'io, hitanareo. Hoy izy rehefa mifanatrika amin'ity teny ity, tokony ho toy izao ny fandehany, toy ity, Oh, tsy inoako ny amin'ny taranaky ny menarana, tsy inoako ny amin'izao sy izao na ny hafa koa. Tsy voambara taminy mihitsy izany, hitanareo, tsy mbola. Oh, ry rahalahy, jereo fotsiny ny toerana voatery mamara isika satria efa amin'ny 12 izao. Mariho fa miezaka izy ny hanakana anareo tsy hahita ny dikan'ny teny ho an'izao taona izao, ny hoe efa voadika ny hazavana takariva. Izany dia, inona ny dikan'izany? Ny fotoana ho an'ny Eksodosy dia atomotra. Tonga haka azy Andriamanitra. Azo antoka tsy misy toy izany. Hitanareo? Eny, te-hametraka fanontaniana aminareo aho. Indro, f'efa amin'ny 12 izao, mahery dimy minitra, ary ho tohizantsika rahariva. Hitanareo ve ny Andriamanitr'izao taona izao? Inoanareo ve izany? Hitanareo ve ny fandehany? Fiangonana iray ara-tsaina, ara-tsiansa, mpikambana amin'io ny tontolo rehetra, eny, amin'ireo anaram-piangonana. Fa hoy ianareo, Kristiana, inona no anaram-piangonana ikambananao? Eh, raha nikambana tamin'ny anaram-piangonana iray aho, dia tsy ninoako ho Kristiana ny tenako. Eny, teny mavesatra izany, nefa marina. Vao voalazako teo fa ny fahalalana sy ny siansa ary ny kristianisma dia tsy misy iombonany mihitsy, ny iray avy amin'ny devoly, ny iray avy amin'Andriamanitra, izay rehetra mandà ny tenin'Andriamanitra, manalavira an'izany. Hitanareo? Tsia, tompoko. Miantso ny Baiboly, amin'izao andro farany izao, ho an'ireo. an'ireo Kristianina mba hivoaka amin'io fijangajangana io, dia ilay azony tsara sy ny ratsy. Azo antoka fa misy tsara aminy. Misy olona afaka hanaratsy ny hopitaly ve? Tsia, tompoko. Ny fitoeram-boky? Tsia, tompoko. Fampianarana? Tsia, tompoko. Saingy hitanareo fa omeny azy ireo izany nefa tsy eo ny Teny. Hitanareo ny mahafitaka an'io? Omeny fiangonana aleha izy ireo, fanompoam-pivavahana atao. Andriamanitra iray mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Milaza an'io mialoha ny Baiboly. Eny, ny anankiray amin'ireo vatana ireo no misy anareo. Tsy misy afa-tsy roa amin'izany ihany eto an-tany, izay foana no nisy, ary ho toy izany foana mandra-piavin'i Jesosy, ka ho potehiny ny iray amin'izy ireo. Eny, ny anankiray amin'ireo vatana ireo no misy anareo. Ny iray amin'izany, ikambananareo io. Ny iray kosa, teraka ao amin'io ianareo. Hitanareo? Ny iray amin'izany, ampahany ianareo satria nateraka tao amin'io. Ilainareo no ampahan'io. Azoko lavina ve ny fananako sandry? Toy izany koa no tsy ahafahako mandà an'izay mety ho Tenin'Andriamanitra, raha ampahan'Andriamanitra aho. Ampahany William Branham fa misy ampahany maro amiko ary ampahako ny ampahany tsirairay ka tokony hifanaraka amin'ny fanahiko ny tenin'Andriamanitra rehetra. Tokony hifanaraka amin'ny aiko, tokony hifanaraka amin'ny fiainako, tokony hifanaraka amin'ny fihevitro izany. Raha mifanohitra amin'io ny fihevitro dia tsy monina ato amiko ny fanan'Andriamanitra. Marina izany. Tsy vitako ny handà ny teny iray amin'izany. Ny anankiray amin'ireo vatana ireo no misy anareo. Tsy maintsy izay, tsy maintsy izay fotsiny. Na izany vatan'Andriamanitra, izay amin'ny alalan'ny teny, na izany vatan'i Satana, amin'ny alalan'ny fiangonana, ary izao tontolo izao rehetra dia tsy maintsy hikambana amin'ny fiangonana iray ka hanompo izay Andriamanitrao. Tsy maintsy hanompo ianareo na ny Andriamanitry ny fahalalana, ka hiankina amin'izay renareo avy amin'ny fahalalana, hiankina amin'ity na izato na ny hafa koa, na ianareo hiankina amin'ny tenin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny finoana, ka hiandry Azy hanamarina an'izany sy hanao an'io ho marina. Ny tena fiangonan'Andriamanitra dia miandry ny fiavian'io andro Milenioma mahafinaritra io. Izay hiavian'ny Tompontsika soa haka an'ilay ampakariny miandry. Oh, feno fientanana ny foko raha eo am-piasana, miambina sy mivavaka, satria hiverina eto an-tany indray ny Tompontsika. Oh, hiverina eto an-tany indray ny Tompontsika. Ho fatorana arivotaona Satana, dia tsy halaim-panahy intsony isika rehefa hiverina eto an-tany indray Jesosy. Oh, ry vahoaka eto amin'ity Etazonia ity, eo amin'izay andehanan'ity hafatra ity ankehitriny, mandosira an'io fahalalana io faingana arak'izay azonareo atao, dia izao taona siantifika ivelomantsika izao. Mandosira eo amin'ny Tenin'Andriamanitra. Ianareo, za, tsy misy afaka, afaka mahafantatra an'io. Tsy misy afaka hanaporofo an'io. Andriamanitra tenany no manaporofo an'io. Tsy misy manana zo ny handika izany, na izaho na olon-kafa ka manana zo. Andriamanitra tenany no mandika izany. Efa nampanantena Izy, nilaza Izy fa hanao an'io amin'ny andro farany. Sady hanajamba ny mason'ny olona ny Andriamanitr'ity taona ratsy ity amin'izao andro farany izao, amin'ilay fahalalany ara-tsaina eo amin'ilay hazo tsara sy ratsy miharoharo, izay mbola omen'ny olona hatrany. Ary indro fa tonga eo amin'ny fiafarany io zavatra io, dia io anaram-piangonana tany amin'ireo taonan'ny famaizinana fahiny io, sy ny talohan'ireo taonan'ny famaizinana, izay samy miafara eo amin'ilay lehilahy malaza iray, dia Satana, izay nilaza hoe, Hanandra-tena aho ho ambonin'ireo zanak'Andriamanitra. Ary hihaino ahy izy ireo, fa tahaka an'Andriamanitra. Mipetraka ao amin'ny tempolin'Andriamanitra izy, ka lavo manaiky an'io ireo zanak'Andriamanitra. Izao izany, ilay zanak'Andriamanitra manao hoe, Eny, vadiko, tsy izy mihitsy izy io, tena tohizo ary, ataovy ihany. Hitanareo? Hoy nareo, E, nilaza izy hoe zanakalahin'Andriamanitra. Eny, tompoko. Ny lehilahy, na iza izy, dia natao ho araka ny endrik'Andriamanitra, ho voninahitr'Andriamanitra. Ary ny vehivavy dia vokatra novolavolaina avy tamin-dralehilahy, fa tsy avy tamin'Andriamanitra. Eny, rehefa hitan'ireo zanakalahin'Andriamanitra fa tsara tarehy ny zanakavavin'ny olona, dia naka vady tamin'ireo izy. Ary tahaka ny tamin'ny andron'i Noa, dia ho tahaka izany amin'ny andro hiavian'ny Zanak'olona. Jereo eto, raha tianareo fantarina hoe aiza ny dingana misy ny fiangonana, dia jereo hoe aiza ny dingana misy ny vehivavy. Eny, satria maneho ny fiangonana izy. Jereo ny zavatra ataony. Eny, amin'izao taona ratsy ny fijangajangana izao. Jereo, teto an-tany dia tsy mbola nisy nahitana tanàna mahatsiravina, ratsy, ambany, feno fijangajangana, mihoatra noho ny Nazareta. Nefa avy tao no nifidianan'Andriamanitra virjina. Moa mba misy zava-tsoa va avy any Nazareta? Ary avy amin'izao taona ratsy izao, izay nanajamban'ny Andriamanitr'izao taona izao ny mason'ny olona, amin'ireo dogme-ny sy ireo anaram-piangonany, avy ao amin'ity taona ity mihitsy no hifidianan'Andriamanitra vahoaka iray hitondra ny anarany. Na dia ambaniana sy atao tsinontsinona aza ity, dia ho entin'ny Tompo indray andro any izay nofidiny hiditra ny varavarana ka mendrika ny fezahana rehetra izany. Dia hira sy hoby isika ary handihy ny amin'io, hamafa ny ranomasontsika ny Zanak'ondry. Handalo herinandro hifankahitana mahafinaritra isika amin'ireo 10,000 taona voalohany. Marina izany. Vahoaka mahafinaritra mitondra ny anarany izay nantsoina hoe Ampakarina. Tsy izany ve? Na dia ambaniana sy atao tsinontsinona aza ity, dia ho entin'ny Tompo indray androany, izay nofidiny hiditra ny varavarana ao amin'ny Eksodosy, ka mendrika ny fezahana rehetra izany ho ahy. Efa miala hiantra aho, ary mihamilentika ny androko, ny fahitan'ny masoko efa mihena, ny lelafo kelin'ny fiainako efa manomboka mihamaty, tsy atahorako ny aizina. Fa te hilaza an'izao tahaka an'i Paoly aho, fantatro izy amin'ny herin'ny fitsanganana. Na aiza na aiza andevenan'izy ireo ahy, na rendrika any amin'ny ranomasina, na may ao amin'ny lafaoro, na lany liona, hiantso ahy izy dia hamaly ahy. Amen. Andeha isika hivavaka. Raha misy eto, na izay any ivelany eran'ny firenena ka hampitana an'izao hafatra izao, eny amin'ny fiangonana kely misy anareo sy ireo miangona ao amin'ny efitra na aiza mety hipetrahanareo, raha misy anankiray, oh, avelao aho handresy lahatra anareo. Avelao aho hiangavy anareo amin'ny maha-mpitory ny filazantsara. Avelao aho hiangavy anareo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mandosira ny fahatezerana misy amin'izao taona mahatsiravina izao. Aza manompo ny andriamanitr'izao taona ratsy izao. Oh, fantatro fa hoe nareo, tsara izany, mahafinaritra izy ireo, izany tokoa ny hazo miharoharo. Tsy azonareo afangaro amin'ny fahalalana ny tenin'Andriamanitra. Fa teny natao hinoana amin'ny finoana izany fa tsy amin'ny fahalalana. Tsy hoe azonareo izany, fa ekenareo io. Lazainareo marina izany, dia mivelona amin'ny alalany ianareo avy eo. Izay ihany no angatahany ataonareo. Raha misy eo amin'ny andiantsika manatrika eto, tsy afaka hanao antso amin'ny alitara isika mba hitondrana anareo ety, satria tsy ampy ny toerana. Fa ho anareo izay any ivelany, izay mifandray an-telefaonina, raha misy any ho any ka tsy mahafantatra azy, Aza mba, oh, ravehivavy, niteny mafy anareo aho anio maraina, tsy hoe za, fa nanonona ny teny fotsiny aho, ny volo, ny manao an'ireny fitafiana kely ratsy ireny, ka miakanjo mba ho hita tena sexy, nefa tsy tonga saina ianareo fa io fanahy io no, mety madio ianareo ranabavy, ry malala, raha ny vatanareo no resahana, saingy tsy hitanareo ve ny zava-mangeja anareo amin'ny ainareo? Andriamanitra ve ka hahatonga ny zanany vavy hanan'endrika sexy mba hamitana ny zanany lahy ka hitsiritany azy ary hahatonga azy ireo hampamoahana noho ny fijangajakana? Hanao an'izany ve izy ranabavy? Apetraho aminareo izany fanontaniana izany. Tsia, lavitra izany fiheverana izany. Aza ahilika amin'Andriamanitra io. Ry rahalahy, nomen'io Andriamanitra io ny fanahin'ity izao tontolo izao ity ve ianareo ka lasa tsy afaka hahita hoe tsy mety izany? Nohajambainy ve ny masonareo tamin'ireo fahaiza-miaina misy eo amin'ny fiangonana, anaram-piangonana, fanekem-pinoana, sy ny sisa, ka lasa tsy afaka hitanareo fa manamarina ny Teniny Andriamanitra ary manatanteraka an'io araka izany? Ny asanareo ve, ny mpampiasa anareo ve, ny vadinareo ve, ny zanakareo ve, ny fiangonanareo ve, sa ny hafa koa no nampisaraka anareo tamin'ny Tenin'Andriamanitra, izay hany tokana loharanon'aina? Mandosira an'io, rahalahiko. Tia anareo aho, amin'ny fitiavana araka an'Andriamanitra. Tsy hoe misy rahalahiko iangarako kokoa noho ianareo, tsy misy mihitsy. Raha izay no ataoko, dia mizaha tavan'olona aho. Tsy nilaza an'ireo zavatra ireo aho mba hahatezitra anareo. Asehoko, lazaiko ireo zavatra ireo noho izany ao amin'ny Tenin'Andriamanitra, ary amin'ny maha-mpanompon'Andriamanitra sy ny fitiavan'Andriamanitra ato am-poko no ilazako an'ireo zavatra ireo aminareo, mba hahitanareo sy hahafantaranareo. Mety tsy ho nahalala ianareo raha tsy niteny taminareo aho. Tianareo ve ny handositra an'izany anio? Eny, n'aiza n'aiza misy anareo, manerana ny firenena, andeha isika hiondrika. Andriamanitra malala ô, napetraka eto anatrehako ireto mosary ireto. Misy olona marary, mametraka ny tanako eo amin'ireto aho, mba hanasitrananao azy ireo. Ary matoky aho, Tompo ô, fa rahariva dia hisy fivorian-dehibe. Fa ho eto ilay herin'Andriamanitra, ka hisy an'ireo famantarana sy fahagagana lehibe, toy ny nandrenesanay ny vokatra nisy tamin'ireo fivoriana vitsy natao farany. Fa mahatalanjona tokoa ny fahitana ny zava-nitranga. Mangataka aho, Andriamanitra malala ô, ny hanomezanao anay ny ampahan-droa rahariva. Angatahako amin'ny fahatsoram-po izany, Tompo ô, noho ny fitiavako Anao sy ny Teninao, ary ho an'ireto vahoaka ireto. Ekeo izany, Andriamanitra malala ô. Ary ny any amin'ny firenena any na izay eto ankehitriny, raha misy marary na marofy, nefa voatery ny tsy haketo izy rahariva, tsy hanatrika eto, Na ho any amin'ireo fiangonana na ireo toerana izay ivorian'izy ireo, mangataka aho ny hanasitrananao azy ireny. Eny, Tompo ô. Kanefa ho an'ilay fanasitranana lehibe indrindra amin'ny rehetra, raha sitraninao ara-batana amin'ny homamiadana ny tenan'izy ireo amin'ny raboka, areti-tratra, sy ny sisa, dia harary indray izy ireo, tsy isalasalana izany, raha mbola hivelona maharitra, satria mbola eo ambanin'ny ota ny vatan'izy ireo ilay ozona. Fa avelao izy ireo handray ny tena fanasitranan'Andriamanitra, dia ilay fanasitranana ny aina, izay mahatonga azy ho olom-baovao, tafafindra niala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana, ary koa hiandry ao amin'ity tabernakely antitra ity ny fanavotana ny tena, rehefa avotra ny aina. Ekeo izany, Tompo ô. Handositra an'ireny anaram-piangonana sy ireny fanekem-pinoana ireny anie izy ireo. Andriamanitra ô, nihaona tamin'ireo rahalahy mahafinaritra indrindra aho tany amin'ireny fanekem-pinoana sy anaram-piangonana ireny, nefa Andriamanitra ô, ahoana ny fomba ilazako an'io mba hahitan'izy ireo ka hamela azy hahita ny Teny? Manahiran-tsaina ahy izany. Kanefa fantatro koa ny lazanao hoe tsy misy mahay manatona na tsara toy inona izy, na malemy fanahy na tsara fanahy, raha tsy ny Raiko no miantso azy. Ary izay rehetra nomen'ny Raiko Ahy, hanatona izy ireo. Koa, Tompo ô, tsapako ny andraikitra mafonja eo amiko ny hiteny ny fahamarinana. Ary tsy toy ny voalazan'i Paoly hoe manatsatso ny Tenin'Andriamanitra ka mampiharoharo an'izany amin'ny dogme-n'ny anaram-piangonana, toy ny hazo ahitana ny tsara sy ny fahalalana miharoharo, tsara sy ny ratsy, fa amin'ny fo misokatra ho an'ny Fanahy Masina. Ekeo izany, Andriamanitra ô. Vonjeo ny tsirairay. Eny, miaraka amin'ny lohantsika miondrika ary ny masontsika mikipy, tsy hoe amiko akory. Tsy afaka hilaza toy izao aho hoe tsy mampaninona ahy ianareo na hanao an'io na tsia, mampaninona ahy izany. Tia anareo aho. Ary antenaiko fa tsy heverinareo hoe satria voatery niteny nasiaka aho, toy ny voalazan'i Paoly, tiako no tonga eo aminareo ka hanova ny toetro. Tsy hoe satria tsy tiany izy ireo, tiany izy ireo. Tsy tahaka an'i Jesosy, izay voatery nanitsy azy ireo, nefa avy eo maty ho azy ireo. Hitanareo? Ray ô, mamelà azy ireo, tsy fantany akory izay ataony. Ny fieritreretana hoe olombelona iray izay nitady ny ho mahitsy sady niezaka ny ho mahitsy nefa hita fa ny devoly io ihany no zavatra toheriko dia ny fanajambana ny mason'ireo olona ireo. Tokony harehitry ny voninahitr'Andriamanitra ity firenena ity raha ny fahitana ny zava-mitranga eo anivony amin'izao andro farany izao, izao farany izao. Nahoana ireto fifohazam-panahy ireto no tsy nikasika an'ireo firenena tamin'izany? Eto ny morontsiraka andrefana, dia ny andrefana indrindra amin'izay azo aleha. Eny, nikolotroka any amin'ny fanambanin'ny tany ny fanakana ny ota, ary eo am-piletehana izany. Misy toerana maro, dia Los Angeles sy Hollywood, milentika toy izao isaky ny ora, ka tsy misy fomba anakanana an'io. Ie. Eo isika izao. Mety handre ny antso amin'ny fotoana rehetra isika. Raha fantatrareo izany, ankehitriny aoka tsy hisy hijery. Raha fantatrareo anefa, avy ao am-ponareo, manontany anareo aho, tsy afaka hahalala ny fonareo aho raha tsy hoe ambaran'Andriamanitra izany. Fa avy ao am-ponareo, raha hitanareo fa tsy eo amin'ny toerana tokony hisy anareo eo amin'Andriamanitra sy ny Teniny ianareo, ka ao amin'ny finoana, hanangana ny tananareo Aminy fotsiny ve nareo, ka hanao Aminy hoe, Tompo ô, manampia ahy Ianao. Andriamanitra ô! Ao ivelan'ity fiangonana ity feno feno olona eran'ny rindrina ato anatiny sy any ivelany. Tena misy tanana aman-jatony maro mihitsy. Mety 200 angamba ny tanana mitsangana. Misaotra anareo ny amin'ny fahatsoram-ponareo. Jesosy malala ô, aza avela hisy ho very amin'ireo na dia iray aza. Amin'ny maha mpanomponao ahy, izay mijoro manelanelana ny velona sy ny maty ka maneho azy ireo, manondro azy ireo ny Tenin'Andriamanitra. Tsy afaka hamonjy azy ireo aho, Tompo ô, nefa te ho vonjena izy. Ray ô, toy ny efa voalazako matetika, hoe miposaka ny masoandro rehefa maraina. Ary raha miakatra manivatsiva ny tany izany dia irahan'Andriamanitra mba hanamasaka ny voa. Hisian'ny sakafo ara-nofo mba ho fivelomana ara-nofo. Nefa, Andriamanitra ô, hoy Ianao, hiposaka amin'ireo izay matahotra ny anarany ny masoandron'ny fahamarinana, izay manana fanasitranana eo amin'ny elany. Aoka ny masoandron'ny fahamarinana, ny Tenin'Andriamanitra, no hiposaka ao am-pon'ny olona, ka ireo tara-pahazavan'ny fanasitranana ny amin'ny finoana an'io Teny io no hanasitrana an'izay rehetra tsy mpankatò ny Teny ary hitondra azy ireo hatreo amin'ny fahafenoan'ny zanakalahy sy zanakavavin'Andriamanitra. Anao izy ireo, Tompo ô, amin'ny Anaran'i Jesosy Kristy, na ireo izay eto na ny any ivelany, atolotro ireo izay nanangana ny tanany Taminao mba ho famonjena ny ainy. Amen. Eo no ahitan'ny aiko nakarina. Aiza? Eo amin'ity alitara ity. Fitsaharana any ankoatra. Am-pinoana no ijereko ny toerana alehako. Akaiky ny hazo fijaliana. Eo ny toerana iantonan'ny teny. Hazo fijaliana. No voninahitro mandrakizay. Mandra-pahatongan'ny aiko nakarina hahita. Fitsaharana any ankoatry ny ony. Jesosy ô, tehirizo aho. Izay ilay izy, nohomboana niaraka taminy. Tsy misy zavatra ilaiko eto amin'izao tontolo izao. Tehirizo voahombo aho. Fa misy loharano sarobidy. Maimaim-poana ho an'ny rehetra. Reniranon'ny fanasitranana. Mikoriana avy eo amin'ny loharanon'i Kalvary. Eo amin'ny hazo fijaliana. Eo amin'ny hazo fijaliana. No voninahitro. Andeha isika hanangan-tanana mandrakizay. Mandra-pahatonga ny aiko nakarina ahita. Fitsaharana any ankoatry ny ony. Reko ny antson'ny Mpamonjiko. Atolory ny tananareo ary raiso tanana ny hafa, lazao hoe, Andriamanitra hitahanao ry Kristiana. Reko ny antson'ny Mpamonjiko. Tsapanareo ve ny fanatrehany? Ianareo izay any amin'ny onjan'ny telefaonina any, mifandraisa tanana ianareo any dia ataovy hoe, Andriamanitra hitahanao ry Kristiana. Fantatro fa misy dobo-drano etsy aoriana etsy. Eo am-pakana olona izay mitondra ny anarany Izy. Ianao izay mbola tsy vita batisa tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho famelana ny otanao, misy dobo etsy, misy akanjo etsy, misy lehilahy efa mijoro etsy. Tonga soa ianareo. Raha tena ekenareo ho toy ny Mpamonjy anareo Jesosy, ka inoanareo ho fahamarinana izany, tsarovy fa Tsy mbola nisy olona tao amin'ny Baiboly na tamin'ny fotoana rehetra talohan'ny nisian'ny rafi-pivavahana katolika ka efa nisy natao batisa tamin'ny fomba hafa ankoatra ny tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tsy misy ahitana an'izany ao amin'ny Soratra Masina na ny tantara ka efa nisy olona natao batisa tao amin'ny Fiangonan'Andriamanitra velona tamin'ny anaran'ireo fiantsoana hoe Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Dogma katolika izany fa tsy fampianaran'ny Baiboly. Nisy pretra iray niresaka tamiko nanontany azy ny amin'io aho, hoy izy, Izay no marina, saingy izahay ny fiangonana ka azonay ovaina izay rehetra tianay. Ny fiangonana no masi-mandidy, ao amin'ny fiangonany Andriamanitra. Hoy aho, ao amin'ny teniny Andriamanitra. Ary raha toa ny fiangonana ka, hoy aho, ny teny dia Andriamanitra, ka raha mifanohitra amin'ny teny ny fiangonana, dia tsy inoako ilay fiangonana. Ataoko ho lainga ny tenin'ny olona rehetra, na pretra aza izy, na papa, na mety ho inona, ary ny tenin'Andriamanitra no marina. Ary Paoly no nitaona ny olona rehetra, na toy inona efa nanaovana batisa azy, raha tsy natao batisa tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy izy, mba ho tonga ary haverina atao batisa indray. Ary taorian'ny nazahoan'ny sasany ny Fanahy Masina, Hoy Petera, Moa misy mahazo mandrara ny rano? Hita fa efa nandray ny Fanahy Masina izy ireto, Asa 10:49. Hita fa efa nandray ny Fanahy Masina tahaka antsika izy ireto fony dia nandidy azy ireo Izy, Alohan'ny hialanareo eto, na dia efa nandray ny Fanahy Masina aza ianareo, tongava ary aoka atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Satria nomena an'i Petera ny fanalahidin'ny fanjakana, nanao hoe, Na inona na inona fehezinao ety an-tany, dia hofeheziko any an-danitra. Ary inona no ataon'ny fanalahidy? Mamaha zavatra izany, ny zava-miafina. Ary rehefa hoy Jesosy, Mandehana manaova batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina, dia napetrany eo izany mba hanajambana ny tsy mino. Jereo, nahoana no tsy narahan'i Petera ara-bakiteny io? Tsy maintsy izay, raha misy olona natao batisa tamin'ireo fiantsoana, Ray, Zanaka, Fanahy Masina, dia mbola tsy vita batisa mihitsy izy. Tsy eo aminy ilay anarana. Ray dia tsy anarana, Zanaka dia tsy anarana, ary Fanahy Masina dia tsy anarana. Ny maha-izy azy no hoe Fanahy Masina. Ohatra hoe olombelona, toy izany ny Fanahy Masina. Fiantsoana ny hoe Ray, Izaho izao Ray. Fiantsoana ny hoe Zanaka, Izaho izao Zanaka. Fiantsoana ny hoe olombelona, izay no maha-izy ahy, fa ny anarako dia William Branham, ary ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina dia ny anaran'i Jesosy Kristy. Hoy Jesosy, Tonga tamin'ny anaran'ny Raiko Aho. Iza ary no anaran'ny Ray? Izay zanaka rehetra dia tonga amin'ny anaran'ny Rainy. Fa ny anaran'ny Ray dia Jesosy Kristy. Hitanareo? Hitanareo ve ny tiako ambara? Raha milaza aminareo hanketsy aho mba haka zavatra etsy amin'ny fandraisan'olona amin'ny anaran'ny ben'ny tanàna, firy mahalala hoe iza ny ben'ny tanàna? Ilay sakaizako akaiky, Rich Vicin. Eny, tsy handeha any ianareo ka hanao hoe amin'ny anaran'ny ben'ny tanàna. Hoy ianareo, amin'ny anaran'i Richard Vicin. Ny vahoaka monina eto Jeffersonville no mahalala azy, ka izay no antony ilazany hoe Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Tao aminy ny toerany maha Andriamanitra azy, ny fahafenoan'ny fomban'Andriamanitra ara-batana, hoy izy, manaova batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Nijoro teo Petera niaraka tamin'ny fanambarana izay nanorenany ny fiangonany ny amin'izay naha izy azy, ka nanao hoe, Mibebaha ary aoka samy hatao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ary tsy mbola niodina tany an-danitra sy teto an-tany ny fanalahidy. Tsy misy anarana hafa ety ambanin'ny lanitra nomena ny olona azahoana famonjena. Nahoana ianao no manao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho famelana ny ota? Na helok'iza na helok'iza avelanareo, dia voavela izany. Hitanareo? Fa raha heverinareo fa tsy mendrika izy io ka tsy tokony hatao batisa, dia aza atao izany, satria raha ataonareo izany, dia f'izay. Hitanareo? Azonareo ve ny tiako lazaina? Reko ny antson'ny mpa niteny. Miantso hidina ao am-pasana. Reko, tsy tianao ve ny hiara-maty amiko, mba hahafahanao hiara-belona amiko? Antso ny Mpamonjiko. Reko ny antson'ny Mpamonjiko. Inona re no lazain'izao tontolo izao? Ento ny hazo fijaliana ka manaraha, manaraha. Ankehitriny raha mbola tsy teo ianareo na aiza fa tena izy hitondrany ahy. Misy dobo-drano etsy na aiza hitondrany dia hanaraka aho. Na aiza hitondrany dia hanaraka aho. Andeha hiaraka aminy aho, hiaraka aminy hatramin'ny farany. Andeha isika hiondrika. Andriamanitra malala ô, vonona ny dobo-drano. Ankehitriny mitenena amin'ireo fo, Tompo ô. Ho ren'izy ireo anie Kristy, ilay Teny, hiantso azy ireo, ary hiaraka Aminy hatramin'ny farany. Hiaraka Aminy hamaky ny saha, hiaraka Aminy ao amin'ny dobo-drano aho, handray ny Anarany aho. Tiako ny ho isan'ny olona izay nantsoina hitondra ny anarany. Hino ny teniny aho. Hankatò aho, tsy hifampikasokasoka amin'izao tontolo izao mihitsy. Ho mahatoky aho, ho vady ampakarina. Tsy hanamaivana ny teniny aho na dia kely aza, amin'izay rehetra angatahany. Ho tena ampakarina matoky aho. Izay rehetra angatahany ahy hatao, dia izay no ataoko. Raha tian'ilay vadiko rahatrizay ny hamelako ny voloko hitsiry, dia ataoko izany. Raha tiany esoriko izao manja maso rehetra izao dia ataoko izany. Raha tiany ny hambarany amiko fa fanahy ratsy io dia ilay ratsy ifampikasokasohako amin'ireny fiakanjo sexy ireny dia ataoko izany, esoriko ihany ireny, tsy ahoako izay lazain'ny hafa, esoriko ihany ireny. Tiany ny hivoahako avy amin'io andiany misy ahy io, ireo tsy mino, dia ataoko izany. Na dia eo aza ny fivelomako na mety ho inona koa, nampanantena izy fa tsy handao ahy mihitsy na hahafoy ahy, ataoko izany. Hiaraka aminy hatramin'ny farany aho. Tiany aho raha atao batisa amin'ny Anarany. Ataoko izany. Tompo ô, nampanantena an'izany ao amin'ny Teninao Ianao, ka izay àry no tianao. Hahita an'izany anie ny tsirairay, Tompo ô. Ka amin'ny famoram-panahy no iankohofany, ampanetren-tena eo amin'izany, amin'ny Anaran'i Jesosy no angatahako. Amen. An'Andriamanitra ianareo. Horaisin'Andriamanitra anie ireo fiteniko mitsitapatapaka, ka hataony ho tena tsapanareo. Izay no vavako amin'ny foko. Ho vonona ny tompon-trano, izay rehetra te ho tonga. Aoka izy ireo hilaza ny amin'io ny mpitory teny aoriana kely. Izay rehetra mibebaka ka te hatao batisa, atao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, dia mandrosoa fotsiny. Efa vonona ny rehetra. Efa vonona ny zava-drehetra. Izay rehetra azonay atao hanampiana anareo mba hivelona ho an'Andriamanitra, dia eto izahay mba hanao an'izany. Hitanareo anie Andriamanitra. Ankehitriny andeha isika hitsangana. Ankehitriny, ilay hira kely fanaontsika, Tiako Izy. Tiako Izy satria nitia ahy mialoha. Andeha isika hihira an'io, isika rehetra ary. Tiako Izy. Andeha isika hanangan-tanana raha io mpihirana an'io. Tiako Izy. Satria mitia ahy mialoha. Ka maty ho famonjena ahy. Teo amin'ny hazo tao Kalvary. Aondreho ny lohantsika sy ny fontsika ankehitriny, ary andeha isika hihira an'izany an-tenda ho Azy. Tiako Izy. Oh, Andriamanitra Rainay ô, mamindrà fo aminay izay olona mahantra, Tompo ô. Omeo hery izahay ho an'ny asa izay mbola eo anoloanay. Ampio aho, Andriamanitro ô. Ampio aho. Tsapako fa mbola misy zavatra miandry eo aloha Ray ô. Ampio aho Andriamanitra ô mba hahalalako ny fahamarinana. Tahio ireto olona ireto Andriamanitra malala ô. Tariho izy ireo. Izay no angatahiko amin'ny anaran'i Jesosy. Eny, raha mbola miondrika isika, dia hangataka ny pasitora etoana aho, Rahalahy Neville, ilay rahalahy malalantsika, mba hiakatra eto ka hilaza an'izay andeha hataony mikasika an'izay. Ny amin'ny batisa, mety azoko ambara izany? Ataoko fa misokatra ny dobo-drano na izany na tsy izany.